fa ny olona fotsiny tsy manake anao fananarina anao a dia zay aza badonao ary zay aza le vereverenao anatin'le izy hoe ny anao narina hoaniko avy eo anao vao miteny fa tsisy afaka manala enao mihitsy nanala an'le izy ka nisy afaka nanala fa tsy anao tompony nanala an'le izy nahalanao zom-pirenenao de aza ty aminay aty anao mahay miteny hoe a tsisy olo afaka manala an'izany efa nalanao le izy de efa verika ianao tsy manana ntsony tsy manana mahamalagasy ianao satria narinao ny anao de aza miteny fa anao a tsisy olo afaka manala an'izany ianao ihany nanalany anao ka tsisy olona manala an'izany tsy hoe zay tsy hamierina an'le izy zay zao ny zavatra ataonay hoe tsy mamierina an'le narinao fa le narinao ny efa very efa anaty korbay efa supprimena mihitsy ariny kotsif tonga de miparitaka tsy ao ntsony enao raha miala amin'ny zopirenena frantsay apatride anao rehefa avy eo tsy manana mangataka ianao vaova verina malagasy indray de ianao ny nanala an'izy viza ny endrikendrehanao hoe tsisy olo afaka manala ny mahamalagasy ianao zany ianao ny nanala an'izy ianao nefa very veriny ianao narinao any zay ny barabarainao am'izany zay zavatra zay zany le mila petrakitsika mazava tsara amin'ny olona rehetra izay ny fampiresahana eto zany eo anatin'le raha hoe isika mila mijery miaba verenako le zavatra nyteneniko tary aloha hoe tsy fotoana ny fametrahana problema misampiara-mitolony zao positif foana manao zavatra ary ny aya de aprimo any anatinareo any zay le tenena foana mila mahatoky ny mpitarika isika mila mifampatoky isika ary mila manateny tsika zany fa mahomby ty zavatra ataotsika ty teny natao amin'ny président Marc Ravalomanana tamin'ny taorianany fifidianana tamin'ny dimy taona lasa le raha mbola misy koa ny farany de tsy foana tsy akory ny fanantenana noho izany a tam'izany tsika nefa nametraka fanantenana hoe misy farany raha jiaby ary zany andro rajoelona zany a de isy farany ny fizahozahony sy ny fanaovany kely tsy mbahomindra eto amin'ity firenena ity tsy hitadidionareo zay misy farany io tsy tsika zany mametraka foany e hoe misy zao andriamanitra zao any zany de apetraka raha reny zavatra natao an'andriamatoa herimanina raha zafy mahefa omaly reny de reny ny tena fametrahana hoe aty amin'ny tany tsisy andriamanitra tsikitiky zay tianainy atao kanefa zao diso hevitra ry zareo diso hevitra izy raha manao an'izany hoe aa androany izy ifaly fa rahapitso izy alahelo ny antony tsy ateza am'izany io misy video any le tao amin'ny anteny miaran-dolona jesi efa pare a ok ary tonga de zay zany ny alefatsika oarahan'ny olona aloha zao zany a ndaoany tamin'ny iraika ambe folo ora sasany voananomboka ny fivoriana tsara-potoanan'ireo ro olona androany raha tokony tamin'ny sivy ora maraina ny fotoana tokony hanatanterana izany lahadinika telo no ndiniana dia ny fandaniana ny fandaharam-potoana sy ny fandaniana ny proposition de résolution ary ny fandaniana sy fanesorana ny filohany antenimieran-doolona eo amin'ny toerany ny famakinany proposition de résolution no nanombohany filohan'ny antenimieran-doolona ny lahadinika proposition de résolution zay nataon'ny olona ka mba avakio ary zany proposition de résolution zany ny firosoana amin'ny fametrahan'ny samboady ho an'ny loolona ny jeneraly Richard Ravalomanana nefa no efa nahamaika an'ireo loolona araka ny voalaza ato anatina tiniko aloha zany a de hoy ny fametrahana ny samboady olo rosokoaka aiko hoe olatazoloka ve zay ordre zay misy le prédansa tonga de roso amity proposition de résolution ty tsika nangataka ny fangatahana tsangatanana ny amin'ny ampandrosoana ny fametrahana ny samboady ho an'ny jeneraly Ravalomanana Richard ihany koa ny loolona tahinina randrenandrasana raha sitraka ohatra mbato fotoa zay senatera rehetra raha ilaina ny ifitianana ndray nangatanana hoe inona no alefa voalohany tsika ho proposé nay hoe rehefa nay aloha aloha ny fangatahana ny samboady ny andrimbato senater Richard Ravalomanana tia manaraka ny zotra izay efa napetraka tikolatao na malavy atrany ny filohan'ny antenimieran-doolona fa ny fanonganana azy izay efa nikonokonoan'ireo loolona aloha no tokony rosoana fa tsy maika ny fametrahana samboady izany araka ny voalazako taminareo tamboalohany teo d
dia naim andreni fanabaran isakarazany zay nataona aloha reny tena ary nahita sy mahasapa fa tonga atramin'ny filazana ary fa hiso ny fanombanana ny tenanay no ny antony tsy fahasalamana aratsai ka olona tsy salama aratsaina ve no ametraka samboady olona efa misalotra samboady eny masindray talohany nametrahana azy everiko fa tsy nara-pahamehany zany a fa aroaroa hoentinareo ma zany fanomanana ny filomanareo. Tsy nanaiky ny ametraka ny samboady ho an'ny jeneraly Richard Havalomanana ny filohan'ny antenimberan-doholona raha nynambarana satria aminy de rava ny fihavanana hoy izy. Ny olona zay asainareo ametra samboady de mpretanykazana amiko anao fanambarana le izy ny roa sisy ary fanambarana sy mifanalify velively tsy amin'ny fihavanana malagasy menasy ary alana tamin'ny fialalinana miaraka amiko ka aminay a de rava ny fihavanana tsy ametraka nyzany samboady zany ny tena a tsisy afaka nyery anyfiany ataovo zany a anjoveto présidentnareo mierinandro. Taorian'izay dia nisy ny fifampiresahana teo amin'ny iloholona ny amin'ny anoizana ny fivoriana satria tsy afaka manatrika ny fivoriana ny jeneraly Richard Havalomanana raha tsy tafapetraka ny samboady. Nanao tolo-kevitra ny ametrahan'ny filoha-lefitry ny antenimberan-doholona ny samboady ho an'ny jeneraly Richard Havalomanana ary ireo loholona resaka nataonao teo hoe tsy ametaka ny samboady ianao a dia lena raha firenena moa tsy maintsy mitohy araky ny fitsirika anaty ny fehtsika loh olona dia azony vice président tao ny mametaka ny samboady raha sitraka ao ndre matofoloha dia izay zany angamba no tanterahatsika makasitraka teo. Tsy mifanaraka amin'ny lalam-panondrenana ny fiantsoana fivoriana tahaka izao hoy ny filohan'ny antenimberan-doholona izay nandrava vetrany ny fivoriana. Ty fiantsoanareo a ny fivoriana extraordinaire tiko a dia tsy mifanaraka vebery amin'ny lalam-panondrenana tadia ao a ny fisarana avo a no manalam-panondrenana izay ametrahako roketsy ihany koa anamarina na mitombona na tsy mitombony zao ambarako aminareo ihany raha mety tsy mitovy ny hevitsika ho a ary tonga ny fitotevitsika kanefa ny a aoka re fiavanana amintsika itoyantrany ary sona toko aminareo a tsy anamena fevivery rava ny fivorena. Niala tsy nitarika ny fivoriana intsony taorian'izay ny filohan'ny antenimberan-doholona ka nanatanteraka fivoriana ny katitrano avetrany taorian'izay ireo loholona ka nanapahan'izy ireo fa ny filoha-lefitry ny antenimberan-doholona faritany atsimo no nitarika ny fivoriana sy nametraka ny samboady ho an'ny loholona jeneraly Richard Havalomanana. Taorian'ny fametrahana ny samboady tokony tamin'ny roa ora latsaka fahefanatoandro teo dia ndroso tamin'ny fandatsam-bato ho fanesorana ny filohan'ny antenimberan-doholona amin'ny toeran'ireo loholona. Nolanian'ireo loholona misy sady imbe folo tonga nanatrika ny fivoriana io ny fanesorana ny herimanina Razafy Mahefa. Tapitra tamin'ny roa ora sy fahefany moa ny fivoriana tsy ara-potoanan'ireo roa olona tamin'ity andro voalohany ity itoy ho an'ny rahampitso kosa izany raha ny fanapaha-kevitra andraisin'izy ireo androany.
Ie, zay moa zany ny zavatra nitranga teny amin'ny antenimiran-dolona ao anatin'le izy ary raha tsika malala zany hoe zay le fandropahapahefana, zay le hoe coup d'état institutionnel, mbola manao coup d'état fandroany ray zany lay lo olona miaraka amin'le gouvernement ao anatin'le raharaha. Dia nanapa-kevitra ny solombavam-bahoaka zany a manoloana an'izay ihany koa hoe tsika koa tsy hipetraka fotsiny a manoloana ny tiraharaha ty fa aleo isezira ny fitsarana avy mba lapandrenana ny solombavam-bahoaka miaraka amin'ny kandidat raika amby folo. Dia zay no nahatonga anay a malerivo hitanareo a rehefa avy ny kondo zany nandinika an'la zavatra nitranga teo anivon'ny antenimeran-dolona dia nanao an'izay fitoriana zay a napetraka eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Ny antony dia mikasika n'ilay a didim-panjakana ny antsoina n'ilay fivoriana ny antenimeran-dolona mihitsy zany. Zay zany ny zavatra nanaovana an'ilay fitoriana satria i fivoriana io a tsy ny antenimera rotota no natsoina fa ny antenimeran-dolona fotsiny ihany. Eo moa zany nampimety amin'le olana mila lakolostary amin'ny antenimeram-pirenena hoe tsisy idirany antenimeram-pirenena ke le fiantsoana e. Fa zay moa le hoe tsy nary zareo samyzareo a tsy mifanaraka ao anatin'la zavatra tao, tsy mifampilaza hoe e nareo any amin'ny antenimeram-pirenena le zany fa tsisy idiranareo tiraharaha. Fa de tena hoe mandeha ho azo fotsiny zany le zavatra misy a. Dia zay zany le zavatra nitranga hotsika hoe nanao an'izay ry zareo a fa ny didim-panjakana izay ny antsoina an'ilay solombavam-bahoaka le lo olona mihitsy a no hita hoe tsy manara-dalàna le tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrehana. Efa nitondrana fanazavana teto moa zay ho maly, fanazavana lavabe ny antsika mbola nitondra fanazavana teo daholo ny solombavam-bahoaka manoloana an'izay. Dia napetraka zany zay hoe noho izany andao arytsika ka zahay rehefa mafeno isa valo amin'ny telopolo dia afaka misezira ny fitsarana hava momba ny lalam-pandrehana zany. Ohatrany hoe ny filoham-panjakana, ny filoanan'ny panjakana afaka misezira ny fitsarana hava lalam-pandrehana. Dia nanao sini zany solombavam-bahoaka valo amin'ny telopolo a dia zay no napetraka teny amin'ny fitsarana avy lalam-pandrehana. Misy taratasy moa zany ny nomena nanamarika ny fametrahana an'izay ho maleriva fa satria zay sady miresaka no manoratra izy zany manome an'ilay tapakila nazahoany fa hoe nametrahana ny tenena fa hoe voapetraka la taratasy fitoriana napetraka ay a. Dia manontany anahy izy zany ao anatin'izay la tompona ndraikitra io zany a hoe firy la solombavam-bahoaka manao sini ato anatin'izy dia valo amin'ny telopolo a. Dia iny valo amin'ny telopolo iny a ny ao anatin'ny eritrerin'la mpanoratra valo amin'ny telopolo fa rehefa nanoratra izy lasa mivadika 83. Dia zay no nahitanareo an'inyla voakany iny hoe 83 fa tsy 83 la izy fa 38. Zay zany la zavatra tao anatin'la izy a valo amin'ny telopolo fa tsy telo amin'ny valopolo fa karazana disipelina zany tao anatin'ilay zavatra zay nitranga. Fa zahay indray dia raisinay homiabo foana zany zany efa mahazotsodrany zany zay fa hotody amin'la telo amin'ny valopolo mato efa zay ny voasoratra tampoka tao anatin'la izy na dia tsy zay ary ny tenena anazy a efa karazany tsodrano mitarika agnabiny fa hoe efa misy telo amin'ny valopolo manangasanga zany a hiaraka ty amin'ny solombavam-bahoaka sy ny miaraka amin'ny kandidat raika amby folo mato zay voasoratra ao. Dia zay ny nanaovana an'ilay video zany noho ny avy eo satria zahay efa faraparany borao zany vo tonga teny a dia tsisy hoe mbola afaka anitsiana an'la izy tsony. Dia aloantsika zany a tsy maintsy nanao filazana zany a entina teneny nanao nametraka zao tato zay ka nisy disipelina tao anatin'la izy a fa soa dia hoe misy taitra zany raha ohatra ka mahita an'izay hoe avy eo satria nampafantarina namana rehetra zany tao anatin'la izy hoe nisy an'ity nametraka an'ity tsika vita la izy a voapetraka la zavatra zay nataontsika sony rehetrarehetra voapetraka eny anivon'ny fitsarana avy malapandrena. Nanao an'izay zay satria ny antony tsy afaka hijanona sy hitazapotsiny solombavam-bahoaka mampanao lalàna anazy a manoloana an'ireny fihetsika natao maly ireny. Ny filohan'ny antenimeran-dolona moa zany a ery manazava efa dia efa niteny izy teo hoe zaho izy tsy maintsy mbola andeha fa fitoriana eny anivon'ny fitsarana avy mba lalam-pandrenana mikasika ny tsy fanajana lalam-pandrenana tao anatin'la fiantsoana. Ny antony zavatra tsy fanao mihitsy le hoe androany ny taratasy fangatahana an'izay a fivoriana tsara-potoana zay ny apetraka de rapitsiny iny de efa mivory ary tsy misy fandefasana afatra ho any amin'ireo lo olona sasatsasany zany a zay tsy miaraka amin'zareo tsy teto toerana hamonjy an'la fivoriana. De zay raha fan'izay zany le mahatonga an'le izy hoe matoa nataon'zareo zany zay letrezany zay dia efa ao anatiny tsy fanajana ny lalam-pandrenana zareo ary tsy miasa saina amin'izany resaka lalam-pandrenana zany izy a fa mieritreritra izy fa nazy ny fanjakana androany a dia zay ataony a mety daholo ao anatin'ny tiraharaha ty. Zany zavatra zany no mahatonga antsika manaitra ny ampimpona reo malagasy rehetra piray tanindrazana hoe firenena raha manany ity tanindrazana imbonany ity a dia aza mieritreritra mihitsy fa misy olona anankiray na roa na vitsivitsy anao didiko fe lehibe eto a
dia ohatra ny anazy daholo ny davatra rehetrarehetra anazy ny governemat anazy ny fitsarana avolapirena anazy ny seny anazy ny atenimeran'olona anazy ny tafika anazy ny zandary anazy ny polisy anazy daholo zao rehetrarehetra zao na fahalalanao ary mbola alainy ho anazy eo mahatonga antsika hoe mila mijory tsika miatrika an'izany a mba tsy anareo rery kosa madagasikara zay koa mba tompony noho izany a dia mitsangan'izay ary mijoro ho an'izany nisy fanambarana maromaro koa zany a tonga fa ao anatin'le manao an'le izy a io fa mbola tsy mety misokatra foana le fanambarana nefa tokony ho alefantsika zany zay zavatra zay a amin'izao fotoana zao a mba hahafahantsika mameno an'ireo a zavatra rehetrarehetra izay itenenantsika sy anaporofontsika hoe manomboka mivelatra ty tolo ty ary mivelatra amin'ny akolafo maro samihafa fa miezaka kely a manao an'izay afahatsika manokatra an'izay fa mbola tsentsina kely le izy aloha amin'izao fotoana zao de miezaka mamahan'izay tsikelikely a satria tena hitako mihitsy hoe feny be dabe le vaovao dia alefanareo daholo izy mety mihitsy zany fa saingy zao rehefa tonga ty amin'ny akolo izy lasa feno a le mémoira dia sarotra ny manokatra anazy rehefa av eo dia miandry kely zany an'le izy rehefa somary manadio kely an'le mémoira tsika zany zao dia alefa koa le izy fanambarana avy any a amin'ny faritra androy a eo ihany koa ny zafady eo ihany koa ny eo ihany koa ny hetsika izay nataon'ny mpanohana ny kandida rehetra tany Ambatondrazaka Omaly zay rehetrazay zany mila omenantsika ihany koa zany mikasika an'izay fa misy mandra-piandriko an'izay a dia manina efa azo le mouvement ndroy alefa ary aloaloha raha antsika zany le any mouvement ndroy a amin'izao fotoana zao ndao ary a ia mandra-piandry an'izay fandefasan' jesi an'le mouvement ndroy izay aloha zany a dia misy vaovao ihany koa voaray avy any Ambatondrazaka satria vita koa ny famindram-pahefana zany a teo amin'ilay bentanàna mpisolotenina sy le bentanàna lany tany Ambatondrazaka tamin'ny fifidianana araka ny zavatra nytrako moa zany de nisy raharaha-pitsarahana nanenjehana ny ben'ny tanàna anay tao Ambatondrazaka renivohitra zany a dia nahantona ny ben'ny tanàna tamin'izay fotoan'izay a dia nysoloana ben'ny tanàna mpisolotoerana dia rehefa nandeha ny raharaha-pitsarahana dia tsy voaroroy tao anatin'la raharaha-pitsarahana le ben'ny tanàna dia naverina mitoerana zany ny ben'ny tanànanay any Ambatondrazaka na de efa kely any aza le fempotoana dia naverina izy mamita an'izay asany mahamabe ny tanàna anazay a de tafaverina indray zany a ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka amin'izao fotoana izao a mandray ny fitantanana ny tanàna Ambatondrazaka ao anatin'ny famaranana ny manda zany tena grave le zavatra nitranga satria resaka zetra ny natonga n'io problème io resaka fambolena ary isika de isan'ny ady tamin'izay fotoan'izay hoe mba tsirariny le izy a raha tokony misy zavatra rehetra hitovinin'olona rehetra zany fa tsy ohatrany hoe nisy coup politika ihany tao ambadika izy mba nafahana ny quartier an'ilay ben'ny tanàna na de lany tamin'ny loko IRD izy fa soa ihany efa rehefa tatiariana moa zany a tsy voaroroy tamin'izay raharaha zay ihany izy a dia tafaverina eo amin'ny toerany mahaben'ny tanàna azy any zany a ny ben'ny tanàna Ambatondrazaka ambony vohitra amin'izao fotoana izao efa vonina avela izy jesi efa vonina ilay fanambarana avy any ambovimbendro io aloha zany a dia arahantsika avy atrany zay fanambarana manoloana ny toedaraha misy eto amin'ny firenena zahay solotena fanomana ny collectife de candidat eto amin'ny fato androa dia manao izao fanambarana izao voalohany manomana tanteraka ny hetsika tarinyireo candidat iraika vinifolo zay mitaky ny fanatanterahana fifidianana madio mangarahara ary ekely rehetra faharoa ravao ny hcc ka atrangano ny ces cour électoral spécial mitsara ny fifidianana fahatevy ovay ny seni ary asio solotenanyireo candidat iraika vinifolo faefatra ravao ny gouvernementa misy ameitsiny zay tsy ara-dalàna fahadiny araho sy ampirao ny voalazany lalam-pahaloelana mba hampisy fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena faheny
akina ny famerenana ny filoha mpisotro erana amin'ny andriamatoa filohan'ny loolona araka ny voalazany lalampanoelana fahafito tsy ekena ny fitondrany vazaha any Madagasikara avaranany atoana fa leo ny fitaka silanga ny verombelona atao amin'ny vahoaka ny androy sy anao politika intsony aho raha tsy vita ny erantray tsy vita kokoa izany ankehitriny lazaina fa mandeha ny fitarihana ny rano ny ikapo aty amokombe androy kanefa tsy misy asa mandeha momba an'izany lazaina ihany koa fa hasiany helikoptera andoy hiativana sy hamongorana ny asambahary na ny rekotro tsy tanteraka nefa izany ankoatry ireo kobaka ambava sy lainga tsaranahatra izay tsy voatanisa eto natao teto ambokombe andoy fa 20 oktobra taona 20 soarivo ye zay lay teneniko atsika atronomaly hoe miodiny io nitapany avaratra nitapany ampivoatany nitapany atsimonosy ny andrefana ny atsinanana mandeha daholo zany am'izao fotoan'izao a ny fanambarana ary zay no ahitantsika n'lay firaisapo eo am'lay malagasy rehetra zany a eo eto amin'ny lafivalonosy a miray ina miray fo amin'ny hetsika zay atao a manoloana nyty fiziriziriana ataon'ny andriamatoa andro rajoelona sy ny mpomba azy itya amin'ny alalan'ny fampanjakana ny tany tsy tandalàna tena hoe manao fananiana mampanjaka ny tany tsy tandalàna ao anatin'ilay zavatra rehetra atao a andriamatoa andro rajoelona sy ny mpomba azy dia zay ny mampitsangana la malagasy rehetra ary eo zany a miandro i zany tsika zao fa tokony isy toiny ndraiky koa za atao amfaritra tsy nanany nosy ato zany zao efa tokony misy toiny lay fanambarana sy ny sisa sy ny hetsika mihitsy ny ambatindra zaka zany a nisy maly fa mbola tanatina efitrano zany lay fivoriana nataon'zareo maly a fa am'y sabotsy zany izy a vo ivoaka ety amin'ny andalambe koa zany idina andalambe ny any ambatindra zaka zany am'y sabotsy a zay iatsona an'ireo mpiaradia amin'ny kandida raiky ambe folo rehetra ao amin'ny distrika na ambatindra zaka zany a anatevina nyzany zavatra zany eo abe tany mena eo zany ny fotoana amin'ny rapitso dia avy eo anareo zany manao an'izay dibe zay a amin'ny alalan'ny fampisehoana amin'ny alalan'ny fanamiana fotsy a ho antsika rehetra ny fotsy moa zany de takiana amintsika ny manao anazy ny antony de tsotra io mariky ny fahadiovana ary le tolo ataontsika tolona madio dia aza donoana mihitsy zany zay hoe le fisiny lay fotsy eny amin'ny fanamiana zay hoentinao zany a miatrika an'le tolona zany ao anatin'le izy de zay zavatra zay a tsy ametrahana ah hoe akaraha manao fotsy zany de zao zay le efa metraka ia foana zay fa anaovy le izy de tsy misy olana mihitsy de tongavy na fotsy randray io a na fotsy amin'ny ampahany a de mety foana rehefa misy fotsy eny aminao zany satria iny mariky lay fadiovan'lay tolona zay ataotsika mifadiovan'lay hetsika zay ataotsika de am'izay fotoan'izay tsika dia madio fo madio saina ary manam-piniavana zany itondra ny atao hoe fahamarinana ao anatiny ty tolona zay ataotsika ty tsika mitolona ho amin'ny fahamarinana aza donony zany alefatsika ny extrait an'lay atao ambatina zaka zany extrait ampahankely fotsiny le zany fa le sary tonga ty aminahy koa moa zany sary foifoy le nalefanzareo avy any a de zay ny ananako aloha zany de zay no alefatsika ao anatin'le izy a de arahantsika zay extrait an'lay fivoriana natao a atao anaty efitrano a nataon'zareo tany ambatindra zaka zay fa amin'ny sabotsy zany zay vao tena hoe mivoaka ty ivelany a ireo pombany kandida satria manana pomba anazy koa ny kandida raiky ambe folo any ambatindra zaka fantatra reo moa fa ny antokotiko madagasikara de isan'ny matanjaka any ambatindra zaka akoatrazay ihany koa ny antoko mmm manana ny tanjany koa any ny antoko asvm manana ny tanjany a maro zany reo antoko miaraka amin'ny ty hetsika tya dia manana ihany koa ny olony any aza donoina fa ny kandida brunel dia lehibe tany ambatindra zaka ihany koa de manana mpomba anazy koa zao reny ohatra ny ambatindra zaka
sisi ny kandidaro laratsiraka izay efa nilatsaka tamina fifidianana ibedabe dia efa manana ny pomba anazy any ambatana zaka reo izany amin'ny farimbona ao anatiny ao daholo izay rehetra teneniko teo izay hoe ny kandidata ina razafindrely efa manana ihany koa ny ratsamangaiky ny any ambatana zaka dia reo rehetrarehetrareo izany ny tsara tahafina manana koa ny ambatana zaka reo izany a manatevina zay daholo dia sabotsy ny fotoananareo a eo amin'ny betanymena zany a no manomboka zany zay filarana zay dia atsona daholo zany tsika rehetra any ambatana zaka zany amin'ny sabotsy rapitso zany mba ampiseho an'izay fiarahana sy firaisakina amin'ny tolona zay atao ty zay ny TGV anao ny anazy fa lalana samy hafa io dia aloha izy anao ny anazy a dia tsika manao ny atsika samy manao io fa tsisy an'izany ka rehefa manao TGV dia tsy mahazo manao tsisy an'izany fa zareo manao ny anazy a dia tsika koa manao ny atsika ty amin'ny atsika ty nga io isy fanelingelona fa samy mandeha amin'ny tany ombany samby amin'ny lalana zay manko le tenena foana n'le tompo ndraiky manjakana hoe alay samby andeha amin'ny lalana tsy makalagy nareo alay zay samy andeha amin'ny lalana ombanay fa mivahoaka ihany ny tompo tsafidy manoloana an'io izy a ny tompona ndraikitra amin'ny zavatra rehetra eto amin'ny tany sy fanjakana vahoaka mahay mahafantatra hoe ti ny mety aminana ty tsy mety aminana fa samy manao ny zesta anazy ozy izy ny fomba fitenena zay ny TGV anao ny anazy a alay izy anao ny anazy any ny zareo any amin'ny gara fa nieniny aty amin'ny kandida raiky ambe folo a aty a betany mena tsy fanakaikiny zany fa fanipaka tsy misevary samy amin'ny lalina ombany tamin'ny kandida pre fifidianana sombamboaka ny fanena teo amin'izao venat teo ny tim sy ny rd fa nga nisinina mipoaka teo sa nisinina ny rehetra samby amin'ny lalana fanena teo fabragiraky teo fa tsisy olona nyfampikasitanina teo anakiray azonareo antaninan'izany reo mpitarika rd reo tamin'ny fifidianana sombamboaka fa samby nandeha amin'ny tany ombany zareo nandeha nakany amin'ny laplasy zay nandeha niverina nakany amin'ny gara ka zay le zavatra tinenina hoe samby amin'ny lalana io dia alay samby agnano fa tsika samy an-tanàna zany fampilavanina zay fotsiny zany raha tineniko zay samby an-tanàna mifankahay daholo tsika rehetrarehetra hoe vita ny lalany zavatra ataony tsiraray manao nyanazy nendrety dia manao anay nay samby ava dia efa bonjour bonjour ndray raha pitso raha afaka pitso fa tsy hoe iny andeha akampahany amin'iny dia hoe reto mahazo manao fa reto tsy mahazo manao aza miditra amin'izany aza miditra amin'izany mihitsy zay aloha dia efa apietrako zay aza miditra amin'izany hoe manao mizana tsindrinila zany fa tsy zay ny ametrahana anareo tompona andraikitra ao fa tsika mifakahay olona afaka miresaka daolo reo raha pitso raha afaka pitso dia samby amin'ny lalany ireo fa samy manao ny anazy alay ny hevitra ny olona momba anay dia zay izy ka raha pitso a eo betanymena fotoananareo a dia efa tenenina daolo zany ny ampiperiferi rehetra hiakatra mamonjy an'la fotoana erjambalina nefa efa tsy mipietraka igna mihitsy efa hoe ahoana izy ty ana koana anao reo zao manao pitso zany zay zany le zavatra tiako tenenina hoe ao anatin'la izy a fa extrait ty alefo ity zany a tamin'le malina tao jerena ya fohifohy hoa le extrait tonga taty zany a le sarina lefa zareo avy any ambatina zaka fa tsy maninona efa nahitantsika an'le zany reny zany le fionana atao anatin'ny trano zany a fisantarana an'le izy le omaly satatram-bavarano iny a fa rapitso zany tena manetsa be ao anatin'le izy ary efa hitanareo am'le endriky le olona rehetrarehetra teo a fa endrika maro lafy zany teo fa tsy ny timy marery dia zay zany le mahatonga antsika mametraka hoe samy mana mpomba anazy ny kandida ny ambatina zaka ary dia etanina zany zareo rapitso a anao an'izay a dibe zay dia makasitraka anareo a amin'ny fandraisana ndraikitra satria zay le zavatra petrakitsika hoe ny kandida dia aleo aloha hifantoka tanteraka amin'ilay hetsika zay atao a eto Antananarivo zay zany aloha tena tokony hipetraka ao anatin'la izy hoe mila mifantoka tanteraka amin'la hetsika zay atao eto Antananarivo le kandida satria eto ny tena mandeha ny kombà mitovy amin'izay ihany koa le solombavam-bahoaka izay mpiaraka aminy fa rehefa hitantsika hoe fa miroso kokoa ny hetsika zay atao eto Antananarivo a zay tsika vao tokony hoe mifindra makany amin'ny manodidina amin'izay rehefa av eo a manamafy ihany koa ny tanjaka ny hetsika zay ataon'zareo any faritra zany fa problema aloha zany eto Antananarivo ny tena matanjaka ny hetsika dia etotsika zany tokony manao an'izay hetsika zay a ary manoy an'izay a miaraka amin'ny kandida zay zany ny zavatra tsara ampitaina ihany a amintsika rehetra mpanaraka ny fandaharana efa eniko ambadika aho a ny sombamboaka na mbanivohatra zany lahy erika rakotomanja erika andrianay fo a sy ny sombamboaka rodin rakotomanjato a dia efa afaka miditra plateau ianareo zany zay anoy zany rehefa av eo satria efa lavalava zay nataoko teto zay efa afaka manoy indray nareo satria tsy maintsy anentsika ny fandaminana sy ny fanoizana ny tolona ndray tsika eny an-kianja
dia amonjy ny fivoriana izay antsondra namana somamboka izany hoe mila miona kely sisisisa mandamina izay dia makasitraka antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka foana izany ny fandarana manaraka tsy tapaka ny toromarika rehetra araka le teneniko teo izay hoe azadino no mitondram-pavaka ny hetsika izay ataontsika fa isan'ny mampahomby amin'ny hetsika izay atao a izay rehetrehetra izay hitakako keto zanylahy erika bokosy ampotrimanjaka miaraba anao zanylahy ia miaraba honorable fidelaka zavapira miaraba antsika rehetra mpanaraka zatapaka ny fandarana miara-manonjy amin'ity marainan'ny zoma fa 13 ny volana Oktobra, taona 13 sy 20 ity mirakiso hatrany anareo izay ao anatin'ny tsy fahasalamana amin'izao izy fotoana ny resahana izao ary tsy adino ny mitondra ny teniny fankahirezana fampinonana ho anareo izay namoiavana zanaka iray aman-dreny iray tapo halasy anabavy izany miaraba ho anareo izay tratry ny tsingeritaona nahaterahana ihany koa mankalazana izany amin'ity anio ity be diaibe nareo no nangataka an'izay dia ampitiavana hatrany no ifampiarabantsika eto a ary irina soa ho antsika rehetra ihany koa izay mpiondana ny fandarana miara-minonjy kompatanana ho antsika rehetra izay be diaibe moa no mangataka an'izany a willi randrean-janaka izay mangataka an'izany a kompatanana izany endry namana rija any lille rehetra any a ny mpiondana rehetra ny superfana rehetra ho antsika eto analamanga ny any faritra avaratra ny any atsimo a ny any atsinanana andrefana izay a mpanaraka an'izany a fandarana miaronojany toy zany sika ivela madagasikara iray manontolo any a izay manjoy tsy tapaka isan-tsekondra isan'minitra isan'nyloha isan'andro san'andro a an'izay fandarana miara-manonja izay eo ihany koa moa zany ny radio izay radio sy tele izay mampita amintsika amin'ny ampanana manontolo ny fandarana toy zany koa ny fanentanana rehetra ny amin'ny tolona izay iraisana satria efa iraisantsika malagasy iray manontolo a ny tolona izay ataontsika ankehitriny a noho izany efa marobe ihany koa izany a ny onjam-peo a izay mampita mampiaina amintsika ny hetsika izay atao rehetra amin'ny alalan'ireo a collectif de candidat sy ny parlementaire moa izany a ny solomamboaka sy ny lolona izay miara-dalana amintsika hatramin'izay arabaina manokana ihany koa ireo namana tonga saina amin'izao fotoana izao ary manaradia ny lalan'ny fanoerana manaradia ny lalan'ny maro anisa mampitombo a manabe voan'izay a atao hoe etamazory ny fanoerana izay a dia ankasitrahana erapo eratsaina satria asehonareo ny atao hoe fambonitsaina apetrakareo ny ampipoa izay nampizarazara nampisaraka atsika hatramin'izay dia tsy vidikevitra ara-politika amin'izao fotoana izao dia efa mitovy ny feo a miray feo isika ary mirahina manoloana an'izay hoe tranga rehetra manahirana ny tany sy ny firenena izay ampitsevina antsika rehetra fa ny fotoana ho amin'ny anio izany a dia eo amin'ny rond-point ampasapito a amin'nyraiky ambe foloha mitondra asaina pirenena isika manao akanjo fotsy a mitondra banderole ny banderole entsika dia mifandraika indrindra amin'izay a tsy fitezana rehetra mifandraika indrindra amin'izay a fitakiana rehetra nataontsika nandritra ny fitondranandriamatoa andrinirina rajoel izay azotsika hoentina zany ny hoe leo de lestazy azotsika entina ny hoe leo fitangany vidimpiainana azotsika entina ny hoe leo ny fampanantenana pokaty azotsika entina ny hoe leo lainga sy fitaka azotsika hoentina ny hoe tsy mila vazaha mitondra ny firenena malagasy asika entina ny hoe ampy izay ny fandikana ny lampanorenana asika entina ny hoe ny atsaro ny fampiadina ny samy malagasy asika entina ny hoe aza manavakavaka amin'ny fitantanana atsika entina be dia be zany ny atao hoe sorabaventy atsika entina eo ihany koa ny fitakinany ireo a namantsika izay tazomina any amin'ny violon tazomina ny amponja rehetra any azotsika atao zany hoe avoay ny sgeny antokotiako madagasikara rinarandrimasonora atsika entina ny avoay a roli mercia atsika entina avoay a berija avoay a stanley avoay a ireo namana rehetra izay nofontsaina moa zany a tamin'ity fidondrana cedrika vazaha ity dia misy an'itya reto namana moa zany a avy any antilam-bato ve hoe jesy anosy
Ai, ia, ma căsit că ni tehnicienii sunt îi sâr muzan nu voca te angătăți că fana zafană îi nitia te hotzania anisan mangata că manuț nu muzan sunt îi tam fituri te nu vola zafă ia care ni este rîna fițarana ma căsit că na greu ni lucie na rî inun na fa mai e noi na greu a vetu ni nama na ma fata pu otene put veti zala ia put put zani parancanto a anisan noe tsy manaiky ny tsindiazolena tsy manaiky ny fametrahana an-jadona tsy manaiky ny ramatahora tsy manaiky ny atao hoe famonjana amin'ny tsaradrariny tsy manaiky ny kabraraka tsy manaiky ny tany tsy anjakan'ny fahamarinana eto amin'ny firenentsika mankasitraka ny artista ny artista satria tato tokoa dia ny tsangana ny artista namana Jessica Kotomalala teknisiana mahafatrapo sy ny namana Brito ary namana Michaelas Duda zay ao ambadika eo miaraka misalama ny fanatontosana ny fandarana miaramonja misy sarindreto artista reto ho anareo teknisiana zany zay namarinantsika hoe inona moa zany mahatonga mibody eto mitakya ny hoe alaviro ny malagasy ny vavabasy atsaro ny herisetra anisan'ny fitakin'ny reo vondro ny mpanakanto zany zay hoe fampitsarana ny herisetra atao amin'ny malagasy sy ny hoe fampitodiana ny vavabasy any amin'ny malagasy zay marobe ny fitsinganana ozy ary marobe ny efa tonga zany zay ankasitrahana erapo eratsena satria marikilay fihavanana samy malagasy zany a marikilay sotoavina malagasy zany a marikilay hoe fitandrontsika fitandremantsika tahaka ny anakandry masony zany hoe aleo verintsika alakalam-bola toy zay verintsika alakalam-pihavanana zay ary raha hodinina ny radinia hodinina malagasy a radiniana malagasy moa zany raha sana dia toy ny latim-boatava ka raha hodinina iray ihany fa atahaka ny sonjo ray loasa kosa tsy lozan'izay iray amarara dia ilay iray mamarara zany no resantsika eto a nga sedrika vazah sy ny fongony a ao anatin'ilay valan'ilay sonjo a resantsika teo a dia ny hoe tsy lozan'iray zay amarara zay dia io lay a maningana io lay a mitsipadony lakantana io lay a misy valam-pandrio a no mahabe resaka atsika mahatonga ny fandarana miara-manonja manentana ho any amin'ny firaisankina satria efa mijoro ireo atao hoe collectif de candidat mpifanindrina mivantana mpifanandrina mivantana amin'andriamatoa Cédric raha ohatra ka voafaritra tao anatin'ny hoe lalam-panorenana fa afaka milatsaka izy dia anisiny hoe reto zany a no mpifanandrina mivantana aminy ankoatrany hoe ny fahitana fa tsy tokony ao anatin'izay a fifanandrina anara politika zay andriamatoa Cédric vazaha dia mitoy ny tolona miampy zany ilay point ahafahana mametraka tsara mihitsy ny hoe ireto a ny lalan'ny tolona takiana ao anatin'izay tolona irahana amin'ny collectif de candidat zay a dia tafiditra ao anatiny a izay hoe tsy fafan'andriamatoa Cédric milatsaka izay mankasitraka amin'ny teknisianna zay angam-piasa reto ilay fikambanan'ireo artista mitaky a ny hoe ametrahana ny ara-dalàna eto amin'ny tany sy firenena vakiko kely ilay fanehokevitra moa zany a tsy mifandratra ny samy malagasy angatahanay artista malagasy a tsy mila vazaha stop erisetra folo alinda freranay aza tifirina izahay folo alinda freranay aza tifirina izahay a ia malagasy a tsy manao erisetra malagasy a tsy mila erisetra izay zany ilay a fanehokevitry ny mpanakanto ary radiniana ny mpanakanto maneho an'izay hevitra zay dia mialatsiny aminareo aloha fa ilay mpanakanto tsy mba mpampandivody malagasy a mpanakanto tsy manavakavaka amin'ny teny an'izany fa fomba fijeriny a mpamakafaka dia afaka miresaka an'izany mpamaka tena ireo artista tena klasy artista tena manamaizy azy artista tena nahita fianarana ny akabetsahany artista manana ny toerana misy azy na eto amin'ny firenentsika eto toerana na ivelany a manenika an'izao tontolo zao raha tsy resaka fotsiny akoatra afa tsy dama dama izay tena mpandalina ny fomba malagasy dama zay a anisan'ny hoe narahany tanora malagasy efa ny tany 1970 tany a ny filôzofia andama zay a nametraka ihany koa ny faendrena malagasy rahainontsika ny tononkirandama dia tena hoe tena olona manam-pana olombanina ary nisy fotoana efa kandida filoham-pirenena izy tia tamin'ny 2018 raha tsy diso a saingy zay moa zany ilay fifananana tsy maintsy misy ny mpandresy a dia misy a ny atao hoe resy
de ulla tena nisan ni nanandrotra ihany koa ny kolontsaina malagasy nanandrotra ny mahamalagasy ny malagasy toy izany koa ny fanabavoboto izay anisan'ny sangany ihany koa resaka hoe kanto malagasy anisan'ny nanandrotra ihany koa izany hoe afatra ankira ao anatin'izay maha-artista izay ny namana ni nimbo zany zantazantsika de tahaka zany izy rehetra ireo herpuissance moa zany mazava ho azy izay tsy niala mihitsy ihany koa tamin'ny tolona fitakinany ara-dalàna izay nisy teto amin'ny tany sy ny firenena dia mankasitraka anareo rahalasany bavy amin'izay fijoroana izay raha ny fanehokevitra eto a dia azavaina tsara mihitsy fanehokevitra tena tsy misy politika tena tsy miandana zany na amin'ny akaviana amin'ny akavanana fa hoe aoka mba tsy isy herisetra eto amin'ny tany sy ny firenena dia raha izay fitakinny vondrom-panakanjo zany aoka mba tsisy herisetra eto amin'ny tany sy ny firenena zay dia manara-dalàna zany satria voalazany lapanorenana ny zofototra anana ny olom-pirenena zo ny zofototra ahafahana maneho hevitra ankalalahana mankasitraka ny vondrom-panakanto amin'izay fitsangana zay satria dia takina ary angatana moa zany a izay hoe fitsangana ny olom-pirenena rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena izay a manoloana an'izao fahasairanana lalina dia lalina miatra amin'ny vahoaka malagasy izao fampidirana fotsina zay nataoko ohatra zay miarabanao tonga soa ato anatin'ny fandarana miara-manonja rodin kotomanjato a solombavomboaka madagasikara voafidy a tany amin'ny distrikna rivomamo a tsy mialavena hatrany ary tsy miamboa didy ihany koa mijoro mitraka manoloana an'izao tolona iaramana an'izao a rodin rakotomanjato e maro zany namanakeryreo za koa miarabanao ary miraha fahasalamana satria mali anao ohatra tsy netinety kely a de niakatra ianao ataona fa de zay molay didy aman'andraikitra tsy maintsy zanona hoe rehefa mba metimety ny toebatana de miakatra satria manina atsika le vahoaka miandry zavatra avy amintsika le vahoaka de zay mahatonga na inona na inona de men'andriamanitra fasao men'andriamanitra hery foana zay ny tainajanahary tain'andriamanitra foana itsika firmena data ato anatin' ity sy ny ekipa solida rehetrarehetra ato anatin'ireo teknisianna sy mpikirakira ny ty azedy radio ity sy miara-manontsa ato anatin'ny azedy radio androany fahatelo ambe folo volana oktobra zoma ohatrany raha tsy any ity aloha toraka amindrareo any agnamba ozy le rangah zay le ray aman-dreny any ambahabory ah toraka any amindrareo any ty zavatra ty satria le hoe zoma ka vendredi 13 zao zao mivazaha anazy moa io any vazaha io de tokony ao amin'ny andrajoelona zany sy ty tantara ty hoe vendredi 13 a tokony ipetraka amin'ny fony tanteraka io hoe zao zany le vendredi 13 gasy moa tsy de mahay loatra n'izy io tompo lasy tompoko vavy ampanajana mandrakariva ny fampirabatsika akafaliana lahndavakoa ny etrehtsisa nyty andro mamay mafana andro azoma ity tsena any aminay any arivo mamoany zay a kopahatanana daholy a isika menakavy ireo vahoaka manontolo avylavitra ava ty ny ava ty Antananarivo miakatra makany ny any anyany rehetrarehetra ahitanao hoe inona daholo ny zavatra misy a amin'izao tsena na arivo mamo rehefa azoma zany tena mafotaka de mananasy a zay mbe deabe ao ary ny tena io ny ipetrahan'ireo mpanao asatanana rehefa nresaka asatanana fambolena ianao de itoera zany arivo mamo zany ary azo atao hoe nyrenibiana ohatrany hoe avao amindrenibiany de ohatrany hoe mangatany zany zany hoe da tsika rehefa makany ianao de miraha teran'ny arabe iny a ohatrany hoe makany itsirabe anao zany de mahita ny tômôbile amin'ny azo amin'ny sapin miloko sy terina sy reny hitanao makany fa rehefa makany arivo mamo ndrey anao de tazanao manomboka mangatany a no ahitanao resarety resaka vy zany tao vy zany tena iainana izy io moa tantara ihany nataoko satria ny zany izy io tamin'ny fitondrany poeta valimanina tatara ho aho teneniko aminareo za tena mamerina hoe inona ny tombontsoa no iainana zany inona ny natao zany poeta valimanina zany hoan'ny vahoaka malagasy indrindra ny tontolona ambanivohitra ny zany zany ary any tamin'izany efa depute ny tena ny ady any zany a tao amin'ny sadeka natao amin'ny vondriny afrikana zany satria hitatsika any afrikany a de resaka nrenyleta tsy mamanana antony angadinomby sarutona izy fa ny azy azo no taretin'ny omby azo iny namboarina de votika azo iny no miletika any anatin'ny asa de efa nizahany zany ary navoaka nafinaritra nizahany tena nenti natao am'le tao anatin'ny fivoriambe resaka ao atao taty amin'ny ino ty izy temitsisy ivato reny a no anatetara taterahana zany satria isan'ny anondrana
mafinat zany ny tena efa vita taholo hoe anondrana akany Afrika i Madagasikara dia zany hoe na io avy eto na io avy any aty amin'ny Andramasina izy zany any koa misy an'io dia zay ny zavatra nyresahana hoe ahoana ny amoahana mba kirakirany le tantsaha na ireo mpanaonoa mba kirakira volam-bazaha zany vola avy any ivelany ahafahany manondrana zay afaka tsy zay atao eto Madagasikara. Nafinaritra zany tantara zany saingy sena nyravany reto tsy matahotody reto satria zany hitany hoe atafavoaka n'le vao ny azy moa zany raha vao atafavoaka an'le Madagasikara de le malagasy de io ny azy ny angana anindra hoe ahoana ny anapotehana reto ahafahana mampiditra zavatra avy any ivelany de jereo rehefa hoe fime foire international de jereo le tracteur be sy fantatrotsony a eto nefa mbola na ny lalana andehanany indrindra mbola anahirana tany mbola ambolena azy betsaka fa le gasy hoentin'le gasy ampiasana azy tsisy mivansy eo afa ny any any eropa hoe nytolona satria mianatsy aolareny ora de efa hitanao isan'andro anany de le resaka agriculture miasa ny olona ampina ny olona mpamboly fary ampina fa aty Madagasikara de jerepotsy loatra ny tanina lavono ireo ro malagasy de mividy de atahoana fa zay ary le izy nyteny ateto ho an'ny maramila teto ny teneniko mihitsy ary tabatabaiko mihitsy hoe naninona satria le maramila tokony isy an'izany hoe iasa ho an'ny tanindrazana ho afa hoan'ny ambolena aivarotra nisy an'izany sy de mahazany ange teto an-taninao eto amin'ny akobary e nisy an'izany teto ary nalaza nafinaritra ohatra vita avany velany zavatra vita tao fa saingy indrisy a nravana dina sia zavatra misy anaovana nametrahany stoky tampo ny tranony sy de ma mampalahelo la izy zay de le maramila koa tsyna ma zay no ataoko hoe misy resahany ty zavatra nyseho maly ty na manaraky andrinay fo de manaiky le maramila fa de io aozan'lehibe hoe atao fotoa atrano mpivavahana de tonga n'le mpivavaka atao fotoaka fotoanana stoky tampo tao daholo agny mivaro mivoaky zay zavatra misy tao fa inona zava de jereo le zava-misy hoe trano tokony hiasa maramila tokony hapiditra na vola ho azy ary amoaka na ampivoaka malagasy amin'ny resaka teknôlôjia satria nisy mianatra an'izany de mipetraka le zay zavatra misy akehitriny na inona ny zahanareo a andana makoa de teneno ary laingy zany fa nifaninana tamin'ny italianina ny eko maro ary zava ampitovio le izy nafinaritra le asa zavatrarehetra moavina ataotao daholo satria napiditra taloha le avy any Italia de hoe nahoana ataovy midefien'le gasy de ohatra io koa zao zavatra misy fambolena ny vomamo na ny andramasina de io defiena kopakopatana nahoana rehetrarehetra na eny ambodosotra ray manontolo iny na anosy be ray manontolo itiny tamin'ny filarana niaraka tamin'reto raiky ambiny folo kandida reto fa teo daholo ianareo kopakopaka ianareo ary be dehibe niaraka taminay tamin'ny lalana iny niaraka tanyanosina akany atra andavamamba kopakopatana nao anao rehetrarehetra kopantana koa nangatahana koa fa mpitolona koa zany reo mpivarotra ao Bagdad ary tarita zany olona ire ambatolampitsy mahafolo ambatolampitsy mahafotsy kopantahanao ray aman-dreny a fa na de tsy salama ary omen'andriamanitra mita mangataka an'andriamanitra mba ame fahasoavana ho anao a mba ho tsy salama tsara fa na de fandrinao raha niakatra itolona hitarika andreo namana zany hoe eo amin'ny ekipa Bagdad ho soto io be dehibe ireo a ny ekipa miaraka amin'reto amin'ity tsy tezitra amin'ity fitondrana itikatra na inona teneninareo na inona resahanareo a na hiakatra plateau daolo nareo menakavy fa milaza fa navita iandra joelona ka tokony toanana de toananao nareo le izy ampio izy de le faso anzy de rehefa vita izy na le faso moa de mandany nareo moa de karakarao ny taratasymao ho anay fa zay de manohana anao fa rehefa tongoaninareo a kenao olona afaka inona ny tsyazy azonao daholo lefa nytantarainy atao amin'ny tao amin'ny gazety mpanjakana le monde zany na atao amin'ny trans 24 zany na zay fany tombontsoratrarehetra de alohana ny amezanao an'ity 800 metres tinga iandro sedrika rajoelona de retiny tsy maintsy tanovana araka any maso miaro ny tombontsoa miaro nyretrarehetra mamoko an'ny secret ay mampiditra an'izany oentina miady atao zay li de nieny tompoko a nieny tompoko a oui mise a merci mise a merci monsieur le président zay ny nataony tany de nanohaka izy de nitazany hoe nanao zay ny prestation de sermoi.
vita ny ady a aty anao milaza mandangan'ny malagasy dia ireo nareo menakavy a milaza koa miakatra atsika manao atsika tsiropaka re tomina daholo ma na inona tenenanareo dia zao tsy mipody tsony io zay ny anteniko zany maly isorana be dehibe nareo tany arivo mambo nanao ny anina sy mihetsika amin'ny zavatra rehetrarehetra dia hoitantsika amin'ny zavatra mihitsy satria ireo koa mitolona isan'andronano mieritra tosika miakatra isan'andronano makatia Antananarivo lafo ny fireraka any miakatra rehefa any Soavinandriana miakatra Bongolava zany le izy tolony zay rehefa nitenenina hoe tsy hoe gany fidinina anao mpitaka raha na na mpivivy dia zareo le vola zay ny ady eo mizara vola dia mipetaka ary eto teneniko a ary vo eniko ty vo maly arivo ngiamera mialatsiny aminao atymorarano natongona ngiamera natongona zany atymorarano ajanony a le fakanakaram-panondro a zay ampandrahany retoa rehefa hiaraka aminy anareo dia miaraka aminy fa zay fitahana le voaka angolona daolo ny karam-panondro dia hoentina any aninona dia de za mianao afatra amin'ny vahoaka maheno tsara morarano atongona zany antanio tsara atao inona le karam-panondro aza dino a fa lafo ny any rajoelona tamin'izy menakavy mola artemesia ny eo amin'ny tanàna mbola idina manrak'izao alasa ny vaza di eto ve anareo zay retratra mikonokonona anyrerka fifarotana tamin'ny any mbola eto a de mialatsiny aminy namako omaly namana erikananayfa ny akara plateau diapeto omaly de mitanisa zao angiapeto anao tao anatiny zany timy anao tam'zany apetrako eto zany fa anao moa raha madika palitao enjana be normal raha roaniny amifemy anao mba hajanony fa be dibe ny lalana andeha nataonareo mivady na inona na inona na inona dia de hiditra anay de milaza fa na tena andeha atiavany olona ny ngiay any rajoelona de anaovana karatany o ngiatia miangavy aminao enao io mihitsy ny teneniko na ianao na ianao no nytantara hoe navita roa arivo sa ro alina ro tapitrisa nataonao roapolo tapitrisa fa izakay ny nanao tao anatiny ianao niaraka tapitrisda ia raha valimanana adinona angamba ny nampidinanao sainany amerikana manontolo ta fianaratso kopakopahany erahan'ny alabe zay nandehanao saina amerikana daolo midiky zany inona natoanao nykopaka anio ny fameza amy amerikana fahasoloana daolo miboky retrarehetra mitiasiafananatany soloana daholo ia nanao an'io mca na inona tenenynareo sinay vraolo dinina mpre mialatsiny aminao namako honorable fa nytenanay nahitan'io inona nanaovana an'le bif bro i foto fa nanatany iza nanao an'io ia ntady famatsimbolana io efa nyteneniko teto fa angonona daolo le karatra rehetrarehetra natao tany le olanana raisy ny eritreritra hoe jimbotsimbola misy any aminay tsy misy an'zany satria tsy takatra vitsivitsyny natao le bifa ny rahana tamin'ny tam'izao to amin'ny décentralisation io antany eo io mbotazanareo girivo tam'izany antanio misy ro lagna vatomanga nanaovana an'izany be deaibe ny ekipa atao anatin'ny décentralisation nanaovana an'io fa aizy amizesy tam'zavatra tsy ny anareo le mandoko a zay fantatra lokonareo le izy de nikarakara hoe boko fananatany mizaratany le boko de koa le firanangonona daolo ary vitan'ny olona tany aizadio fa ny olona nandovolo de magnataka aiarangaty le ai le karaha tany mbola tsy mivoaka a mbola tsy vita fa miandray zao miandray zao nefa angolo anaovana detavana andro izaranana io anaovana oeraoera efa apetrako eto zany efa tamin'ny andro tao mitetezay mihitsy tadidiko tsara mihitsy noho zarainany zany averiko etiko io mbola miteny andragova mbola adiko io narosan'io prezida ajo taritina daholo ary antapitaleta ary ananina atao de le ady eo le mera reny moa mera mitady sosy de mandeha de any ananina ndrany amy firy kilômetra de mandeha fa ny volalan'ny mera ao volam-bahoaka hoentina mamonjy anyireny avoaka tadri de andaminyity angiamera tsy maintsy aloha
Na ina na mina na le vago na tele comin na gel. Na ina cimeci apetoza otrin na cimeci alun caramang mer. Din atina adiu a gemer zare na moto. Na na e fi vata moto mer va ci sunt tra nasinas. Mana ni se caraza ni se. Satu nana babu apa bunas fa zo ma zedim tulla. Nsorana mvoka na nanyafata. Sin bentanana numtuna mvoka, mvoka manatsaine, efa manumkwa tunga saine. Apeta kusani. Fenaro mvofita kini efutareo. Karatan, buka kara, efa lumuru, efa bubungulu nsasani, karatan nsasani. Sati interesi, zana ngunu, ididava na okisa, okasionele, zanjaranas, yu ato yu. Mande makane batr makane nan yin ya perol dira mela tsin nama izara le kar yeno de mo fir vola nan de izara karata ta yena itano ne dina no vindre na tau de izara fa amnare de tsizora di sele fitak mouves le ul la panzuno a de kakantia de kakana tsuta anjanuna karp na black bass. Și mă azuven, fa ftana mine le voca să-mi mă azu. Fa cacanzila, fanzununa, black bass, na resa ca carp. Fa scacana ma zice că le rembu durpuțeri. Ne fi atonare, va despre zod, iuftana le voca. Zeretra mula langhe dol, mula fave tram zou. Mă fand cu nou în BDB. Are tu și ora cu BDB, mi-ți-a? Mianțua fa nianțua o mal. Ați să zic mianțua. În sex tu până în rect, am fost de om să dar mi-a la țin fona. E va ta fita ne-a face, eu e va fita ne-a, mi-a oa fa țimbul la nisot, să aftia depite. Mi-a la țin emno, fa ramisul la țin depite. Când chiar risa la farmană, când e în cusan. Așa mă n-am bani muncis. Eu zic, fă-mi zestă, fă-mi, eu fă ni marbunată afară ne mundi de tu Madagascar. De tine marbunată mundi eu de tia, s-a mboad. De napetă, că de-ți cumpă cum, forză la. Mi s-a le s-a mboad, fă-ți atăută în din, ară pe naron le ulă, ți mai la lan. Fafta. Mama că la lana, de la lana ta ne lan le niște, nu la tatarain. Faci tamne timp în sulua, de anul sulua noi, de vet vedea, de cum băgui, diurțan. Fangane, tu că tamne, n-are o ziua. De fa n-am bombot la fuțin eu, n-are o, o, peta, că ne-e laleț. De mții, dacă ne-a năgrăfti, de așcune, de anul fără nebun. Zeni, ne-a tânăro, n-a putea, n-a fie n-a malagas, i de davă, n-a mar bunat. Tine-n comnor malagas, n-aman, pretandazan. Voluan na ton ja yandra tsuela sin ekipan. Tarfa nungo na pazaka na sif suarif. Tiena za za kiel fir toner, zero tar. Ian tsuman na ndreo. Regula reta, miaraka ndreo. Nado za marbu, ane mreo, dol marbu, nada fara ne mbun. Nzaraino ten kapsil. Zena tuga iten kapsil eu. Na peta că din tata nici bine, ca digea, gereu ava, e peta că ata ni oas. Ta luma, bunata fara nimun, deci menți o tranzau, ulea na vita zau, reni, pe curba rulat. Na vita, peta fa, mai tenenua, fir na le fatanem na rău. Mangata na oandu papel, zazon na noan, zan. Oan papel na reta, de ane ni, comina rural. Mienți chiar, zan, mar, bunat, zan. Fanga nas. Fai tia, nu tine încă nu mă la gas, prai tandazan. N-an mesa, n-an den, te rufa, n-an den. Ui, m-ar bunat afară nebun, oan o santar. Ntul la oan trangati. Ntul la nareu, ta fita în bol, isfirla. Zandarul tine încă. N-a ta fita bol, ta fitis. Să-i un tetien.
mialata de macat, de macaroa, de macat, de macarit. Au, vita neat. Vita chis. Fara nimunta inandemant, auzi. Faienau. Ptie naradon, fie namocarai mantul. Nenzi naron, tfir naron. Ape sa inul. Sa tinle bea, vaneam, rizifi, viro, ropulla. Eu îmi dimam ropulla, neargatam. Vedeți, în comandoc. Ma vita în goană nu-i face ca niu. Să-mi promes, am de-aia în rățel. Vita în iad. Fai enon atunci, așa în atunci, te depar, vi? Așa în de-aia, în de-aia, să-i rând tanan. Mi-a de-n făoc. Mă ta ota făcă, vă rog, ne-mi tucătrați, vă luni, nu-mi fătran. Să tine nu-l acum, e de-aia, tu nu te n-a pap, ți-ar foc, ți mi-e nu-l... Ah, normal, n-ai în zas, e zianară, nu te iar și afalmană ne înroaniul la dol, pe de pe ni zanchel ne înroaniul. Ca normal la lifanis, din ele fac minăroase. Ta în fir miliar. Fir miliar, zați-mi te milion. Ta fa vogă nouă, mă general. Vita no dol niad nou. Ta vita no ziar în rățuilă, să ne echipă nouă, mă arătai. Fa vogă na tatira ca, ți se așa în sunt în Malagasi. Ci se așează de tanana, gente nu crede, tanana nu mi-ară cam naia, vietul au tan cu arul vuzit. Bate rând tanis la el. Vă vă umal. Hai, fa de cană, de maramilă, de fanan, aia putea nu, aia țadină rău. S-a trebuit a fi trindet până cu Palestin. Și ea, bă, mă, tati, de sunt rămas la ea, ne-a văzut, e? A, ți se mare, se zanac Israel. Așa, din zan. Ți urez zanac Israel, zan. S-a rămas masă de zan. Eu ne tonă rău. Fă mă uite, ne tonă atât miliară, miliară, bă, ce-i sune? Ți u de miliară, zan, mi se vula mine în rău. Nu ne-a nisandar. Ce ne-am cusat? Farietul nașo, pe să apisun de trei trei de neară gătău. Fă mă întâlnire, păi cel de trei trei zan rău, ireva n-amă natul rău. Tăcuși n-am n-ai n-amă vără, n-a car n-a te. Două ele s-a măcar, două ele s-a zică, a care zică, brigada, aia, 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 am mănoasă în butul trazian. N-am față de-mi tu vei niște, îi pul răpart, am le... N-am mână na crăi, mă mână na mână, mă mă metă că mă ia, mă mână na mână safă, mă mână na ulchen, mă mână na tătară fie în casă. Ciutu ai ciutu, îți fă na măninias. De te cuite, de-mi tine nu mal, mă ulmbel la ea, nu tam nini, de naină, naină, na asu. Am pres, da? Ta ești clasă clasă. Fii bine, ați în Malagas. Ce vită în tan, vită. Fă n-a vită. Fă tu într-o de mână, mână, ce n-a vită nini în un. Că el are n-a vită nini în tietul. Mi-a luat țin. Mă patește le fumă fanovă, nu? Fanovă, n-a țin, țină, ți-a fameta, vetanul, așa oasă. Tu te iei noră, dole, ul. Fără fi tine ne-am rățel la eu, prez, da, i-am rățel. Fă mânire toate, i-am rățel la talu. De la zene, ce ți-a la trumbul, fă tine ne-am trup la fi, a prez, da, fi, bine, ți-a n-am peța că ne-a la trumbul, nu-mi cu. Fă întâi, geasă ne-a vătat, gase vă mă antra fost, o, jăla retă, ai zătă o în zanile, ulmbel, dar vă tungonă rău, fă iunghe, o, ți o sune. Fatarie, nea fatarină, rău, n-ai giuc. Nină. Zete ne-n nărău, de masină, dăuă, zete două fitură, n-ai ce nărău. Acă tine nărău, de macă tine, de macă tine, de macă de macă narasă nere. Lote ne-n com nou, n-amă n-a pet, n-amă n-a să tine, tău n-astă ne arantul. De pite rău, tam zan. Întul le-n-a tam, de mil tău, n-a noin. Niad. Fă ta ne-am nou, n-ar oară ambulă, n-ar oferă în gazoală, ta n-am, 35 mil fran, litră, ta mă năcar, ta n-a lăină în gazoală, n-a tăi. Isa zan, n-a cu vid, ta n-a.
Iesana nu vana, tu la tati tan nariu. Teke vula, bunci tine vana, nta tare murav, fuazna. Uere toav nul mbel la tsfano e nau. Ietom tan mara, ca scari digat. De eu nu zic de, mi-e foamea numb dolu, ne îmbalaniu la vii ani amnian, atene în com nou vati amnai ce se zan, tapra dolu numb nul, dar n-am văzut ia îl ane simnari fumam, își anant anant, să zic dar ma foamea niacară ia de vocă de tân nari dolu, așa ne mai înșiul la ti, ar trebui faranti tar tar de utu, să zic lasă, îi fac niște câmpile, vă o cauva nareu, am nu atalana toți și am vava mai, și orna pe de bine, n-am ana colonizar la nlaza, nu? E woc, vânzăci mil fra, dimeri voariar, își că zandarma na crei. Zarei nareu am de ulla maturi de tan nariv mian va, mian din Arabia na tan nariv vreu, barar am vizan. Dimeri vor iar. Ari am la gelatar am, zarei nu ulla ndia iuta cu taca ifal fal iar am de ulla, dima pulcăl mai, rie nera ce, și am fa, iendru ale, le ptul la panara ca ne, de a candida, arăchea mi-e fulua. Colectiv de candida, iendru. Făcul la cel ropul nu le fac noi, dem chiar amana, doar cine mi-a reuandit, ana curte. Zente ne prietă, val mane e, ce s-a făcut, s-a făcut. E nu mai tare, fă o capire. Uite, zan na ton amana vulnerabil la lant, te ne bupu. Ce s-a făcut, fă o cat se aneră. Ra fă o cat ne naroli, deci mănin, ajuta pe topain. Ne rângem ta, de-a mirna făin na ton reuie. Fai neron o penar în joie, o tron la tonareu. Abi avem la mnarul lesen. O tron lesen la nit neron, nu ca panzacan. Avem cu san. Arventa chicuet. Mai tot teleam, la vierna ianu în pianat. Hai să-mi ia capan o gazetă, de dura cură, că de învocări, de mii, din om ne-arabia, de vierna. A voi uită mă o că forină rău. A voi. Alo uită, vă că era în amtul la fasana, pă o că nărăm, mi-a nătău, răi mă îndem nărăm, zăl vă mai țit, mi-e vula că lează, de, ca nietă în alu anea, stunga ne poți țit, ța țmană în nără, ta nu ne nărăm, vă la zainu, nătău, bidze panțacan, fărăt, tu când am fa pe nără, și fie am fa pe nără în bun, fa pe nără, mă aș, eu vă citesc în atâta noi, prici la el, lucrări, da, bara citan, ranuan, n-ați mis, diuna rău, disa, eu vă tenen, va voi, alo era amăit, urele ulla n-a pțalin, fata lua, mi-a cărat de fie, de îngena, de Francis, Francis, așa fat. Jonga mis Francis, alo, îi fac aici am leul, de aici a polis, așa îmi mandei am, de la la mani ce mi trebuie Francis, are am zanno, avea lui Ziana tot, de te tot întinene, lui Ziana tot, alo le sandar Ziana tot, ne rog nebun, fac atia fiel, mi arăca în favoc. Să mi-am tundat, da, ol, nu mă ia în anai zan, și eu i-am făcut în anai, n-am anat, am omal, tu l-am susan, tu, you is you, ren is ren. Betina prinum blau, rela vanita la tabzan, tul la tol, nearca tol. Fa, mi-a la țin, ci zau, ați o tonă romni, ia se natera, irmanul nu, e vernar, voi peta ca mine. A tot vnea talana, are făcut, eu nu rău, dar nu le-a dat eu, n-a dat na, dozo, dozo, le-am panzacan, am nareu, dozo, n-a crede, au un rozania, de repse chiar la, de lasă zan, le tenă flua, manzaca în vola, vă tot anua. Eu, am zis că fata, am zis că am țizac. Oana ne mă tot doamnă ca să am oadea,
Araky ny anina tamy io, io longa nahazo mamety vice-président. Asio asan'le izy fa tsy hoe tonga dia anaitsika dolo daholo ny tompom-pahefanato. Nanjaka misy tena natao tena nio potsitsaka volavo rizany rano lasa le olona tompontrano hoe loha zay andeha aloha vita sady nahajainy misy le lalàna hoe zao ny lalàna nampianariny aminareo fareo nareo ambo e tena atodohan'io a eo fitolahy eo azo tononony zany hoe reo ndray ny tena mpanongam-panjakana atao amin'io sena io tiaka an'le fanjakana tiaka maro boninahary manena raha miteny fotsiny hoe mozeleralna sady zany reny sady zoky anao ny zany andray aman-dreny fianakaviana inona ny problema aminao ianao ngefa napetaka tefa azoko daolo maro boninahary any reto madagasikara mitovy amin'ny rajoelna firy moto na moto na botsiroatra firiny eo maka anakitelo na efatra amin'io de ataovy cortege makany a makany aniny ty makany ambomanga raha io mamay de manomana anay izy efatra ambyroapolo lahy miaraka aminao commando anareo manao escorte anao zay le maroboninahary anao daholo ndretrarehetra fampiasaina le amin'ny anaranareo a reto zandahany kely mampalahelona ny namako ary be dehibe no mitaraina vao mivoaka ianao ery de efa mifanena depitely depute a ohatra zao le anta didinao e zako le anenanina hoe aloha tsy tononona misy maromaro mba teneno avy any ambato lampy zay zao niainga fa ohatra zao le tsy misy lehibe tsy fantatra zay nahazy ohatra inona ny azony lehibe zany ny ainana de eo nareo de mifalevanja io de aiza mieritreritra fa fantatra raha miaina misy zany hoe tandroko ary avory zany to Madagasikara fa manjaka ny adalàna tsy mety voky le mpanongam-panjakana efa nongam-panjakana tamin'ny sivisoa arivo de taritina daholy a sanaja lalàna sa nongam-panjakana foana ny ainana eto Madagasikara mety vely izy anareo misaina rehefa tsy mety efa miteny manafatra avaoka mitondra ny feo zay ampitainay de zao le izy aiza diny vahoaka fa ny ampasapito androany ny fotoana amindraiky ambe folo mangataka amin'andriamanitra mba andeha amin'ny ara-dalàna ny zavatra atao amin'ny ezerina ao amin'ny tribinaly maro ny efa eny zareo le vola de ataovy makafoana fa tapero anareo satria tsy manino za adala mandohetra aloha andohetra entinareo larovana nty raha hoaniny zarainareo rany elakelatra dereo reporta azon'ny olona de hoe disy manao an'andriamanitra tsy misy loatra nareo zay ny fiteninay taloha zay niaraka taminay tamin'ny générationisy anay de nisiany zany ary frera ny nampianatra an'izany aza manao an'andriamanitra de manao an'andriamanitra tsy misy ianareo izy a ka hotranoko aloha ny ataonareo parallele zany hoe ho an'le mpanao sport zany le hoe aliny ty savilio savilio zany satria tsisy andriamanitra rehefa mitotona de maty miteny ahy eto ary mbola manafatra koa ho an'ny ekipa ho an'reo olombelona miasa tery vosina eny ampera pedro diso ambakaina loatra mitolona tamin'ny sivisoray tadidiko tsara mihitsy ary lazaiko eto zany fa nifanarahana nareo na eno an'izany zay na eno taty amin'ny an-daniny hoe zay ngeka atsona daholy aho fa mianjo zany manao manao akory zany a nga iandrajoelona zay ampera pedro avoain'ny olona fa izao a mena anareo ny tany akeny trezoe de ndramory ny stafany tao nga ampera pedro ka ho azo ny ta fa izao no tiako angatahana firy taona efatra ambin'ny folo taona
Re olona potika ny tanana. Karam. Mahazo olo ohatra iny ngaperapedro avy any velany. Anaovana trano. Jereo tsara ny diplôma reny di diplômaty na firma hoe any nytaritra modetina makeny. Hoe ty tena miasa ho any voaka. Fa nangatahany ngaperapedro tamin'izany. Ary ny kontra fa tsy vita. Ny titre de hoe titre nomeny voaingany iny ndray na nomeny hoe ity daholo ny titre ny tendrombohitra ray manontolo atikatra mena perapedro fa perapedro ny mena titre firy tsy fo dimampolo titre zato titre anao any aminy fa nyfanarahana taminy io de hoe omena n'le olona mpamaky vato nandeha nytolona ny titre amin'io trano ipetrahany io omena n'le olona nytolona teny amtrezy hoe sy maty a teny ambotsiroatra satria ny akabetsahan'ny olona teny a de avy any amperapedro takalo ny a titre amin'ny trano ipetrahany izy menakavy reo trano be dehibe reo fa ngany mena an'le trano nge io e de mandoa le olona fa le titre tsy azy tsy ny mena io titre io tsisy o tsisy titre tsirairay ko hoan'ny olona ohatra le karatalina zay ny apetombaly zany no entiko eto androany itolony sika ndao itolony nda andeha ozy zany aminay zay ampy zay vo zao rehefa tsy hetsika sy andray anjaikiny reto tanyko anrovozina ilaza fa hoe oko zay ro zalava de tena fa baraka loatra efa nanongana anareo na inareo na isika nareo tao zany tamin'ny sivisoa arivo efa niditra zavatra natao reto efa tafiditra reto andeha tohatra vy rehefa nlazainy io izy a generaly a raha nylazako nanomboka tato a de tato a de taty farany ambony a de ty azo ny farany ty maitsy fotsy meny ty tony tsy azo tony io izy izy ay azo zarazaraina fotsiny namboarina atao anaty trano tao de nitsinjaka atao izy menakay movetsy le any amin'ny iny ty izy ary amin'ny sarjereniky izy re amy tele ary ireny ny aina natao namanay reka somary lavalava ihany satria de itolona mbola andehany tena de nareo mbola ano eo ihany fa de nataoko nientiko mihitsy ty zavatry ary lazaiko de mitsika menakavo zany raha ohatra tsika tsy fantatra raha ro tsaiko tsony nisany efa maizina ny tanàna any afraisana fahadimy zany a androany de samy hotahir'andriamanitra daholy oamin'ny manaraka indray mankasitraka namana solomamboaka hoadianako tomanjato a zay moa zany ny anjahanao androany a dia amin'ny herinandro indray nyfakahita satria mamarina ny herinandro tsika amin'tya andio tya mitoy ny fandahana ary anasana antsika rehetra mbola anjoian' zany hatramin'ny farany a satria de mbola eto ireo namana moa zany a anoy a ny ampahampotoana faharoa sy farany nanahirana ny zavatra niseho a rodaiakotomanjatso lombamamboaka raha nanomboka ny homaly fotsiny ny resana satria de misy fihetsika tena mampatahotra ataon'ilay fitondram-panjakana misy fihetsika tena mampiorikoditra ataon'ilay atao hoe mpiaradia amin'andriamatoa andrinina rajoelona moa zany raha maromarina kokoa satria ho azavaintsika ny makasika an'izay andrinina rajoelona izay a efa olotsotra amin'izao fotoan'izao fa mbola mametraka n'ilay dia tanana zany ao anatin'ny manoy ilay asam-panjakana amin'izao fotoan'izao a de reto a resana hoe gouvernement collégial reto resana hoe HEC sy ny seni reto raha ny zavatra nitranga omaly fotsiny tena kianja resana amintsika raha manana sary ny namana teknisiana de azo alefa eo any anazavantsika azy ny zavatra nyseho teo asosantsety hectara rehefa nanao an'ilay diabe ampitoniana ampilaminana ny collectif de candidat de efa nokaramainina toy ny mahazatra moa zany a efa nokaramainindry TGV ny olona izay azony karamaina ihany koa satria nandalo teo mihitsy ny tenako a eo amin'ny jovina sosantsy eteo satria lalana tsy maintsy hodiavina moa de gagabe mahita n'ilay olona mitangorona misy moto be deibe ary zay zany nitanjona tamin'ilay taxi moto tsy napahna rahanydalàna tamin'ny fotoanandrony le taxi moto zany a ekipa ngianaina varira
Ty fatim-bazatsy mahavita ny asany efa landaty tiako landaty ny pentanana amin'izao a. Dia resantsika izy tena makriko ary matesitra ny zavatra ataon'ireto na TGV menakavy reto. Izany ve ny toetsaina olona atao hoe mitondra firenena. Misy olona mitaky ampilaminana dia manarama olona 30 milina ariary. Kopatanana ho an'ilay pompista teo amin'ny Jovenal satria nanantona teo tsy naharitra ny tenako. Dia nanantona hoe fahiny ndreto olona mitangorona be dia be manao akanjo volondoranja ny sasany dia ny sasany moa zany olona hitanao mihitsy olona tsy tapa-kevitra tamin'izay hetsika ho atao fa nitsopotsimponina fotsiny tenenanana tena. Ake olona karamaina anakihontana n'ilay dibe ampilaminana ataon'ny collectif de candidat retondrareo reto la fozahorany reto. Dia ilay teo amin'ny Jovenal tena mahatsikavina mihitsy saika ny hoan'ilay mpiasan'ny Jovenal satria izay nitenidrareo sady manelingelona anay ny tahangorina tsisy ny ainana teo amin'ny Jovenal io. Dia izy menakavy amin'io misamaritaka ny teniratsy teniratsy aiza volanay ndana lay vo ny saosy efa vita ny karamatsika 30 milina miampilasantsy zany ho an'la taxi moto ny tenenikeo tsy ara-dalàna natsanga n'le naina vario iny ary eto dia ampahafantarina fa samy tompona Antananarivo samy mifakalala isika eto so ma tsy mieritreritra ny fidy tehmasitra fa tsy misy mahafantatra so ma mieritreritra nareo menakavy mpanangona grobrava tsy misy mahafantatra. Samy bandina Antananarivo tsika, samy lehibe teto, samy manana ny tropony, samy mifankalala. Nareo mety mieritreritra dia manatsangana andreny vaky fileovana rugby Manjakaray, manana mpanao rugby be dia be raha ny aty aminay, kopatanana ho an'ny namana rehetra. Manana be dia be fa sao nareo mihevitra hoe ampatahotra anay mampiasa any ambany tanàna. Dia hoe izay tsy mba manana fahaizakina amin'ny ambany tanàna na manana olona eny ambany tanàna. Fa tsy toetsainay no mampiady samy malagasy. Tsy toetsainay no manao toetsaina fozahorana. Tsy toetsainay no manao toetsaina ve. Dia manarama olona na savoitaka dia le banderolina amin'io tena ridicule be. Hoe tsy mila fidinana an-dalambe hono izy. Tsy mila grève hono izy. Dia izy nefa ny amin'io grève midina an-dalambe milaza fa leo grève hono izy leo fidinana an-dalambe hono izy. Eto zany ny tena anairina ny toetsaintsika mpiretandrazana ny hoe aoka mba ahaino ny zavatra resahana ao anatin'ny tolona atao. Tena zava-doza raha ny zavatra misy a. Tena zavatra zava-doza raha ny kolontsaina volen reto a mpanakontana firenena reto a. Ary mbola tsy tonga any amin'ny fanapaha-kevitry ny onze collectif de candidat. Ny hoe andao aza hifandona tsy tonga amin'izany ary soiana fa olo-kendry ny collectif de candidat. Soa fa olo-kendry ny mpanaradia aza na efa misy tezitra aza hoe tena tafahoatra ny mety samy mahay amin'izay fomba anaovana tolona. So eritreretinareo fa tsy mahay ny fomba fanaovana tolona ny olona ty amin'ny collectif de candidat na ny mpanaradia aza tena mahay an'izany zahay. Ahainay ahainy tena ahainay tsy nareo mihitsy nampianatra anay ito olona fa nyresahany hoe aleo mba tsy misy zavatra simba intsony eto amin'ny tany sy ny firenena. Nyresahany hoe aleo mba tsisy fifandonana amin'ny samy sivily eto amin'ny tany sy ny firenena zay tena zava-doza zany any firenena afrikana. Dia zy alehan'la onze le collectif de candidat rehetra dia ahitana nyreto toetsaina foza reto daholo. Tsy mianatra akory ny depute Lantoka Kotomanga manao an'izany manakana eny Tsiadana. Tsy mianatra akory ny TGV menakavy manarama olona telo alina. Izany ny toetsaina tena lomborina rehefa amin'ny tany tsy fanao ianao. Akoatra ny fampiasana herim-pamoretana dia mahita an'izay mampiasa olona tsotra ndraiky koa ampidina amin'ilay samy vahoaka tsotra. Zany ny toetsainareo zany. Zany ny fotompisainanareo zany. Satria taratra ilay lohany milaza azy ho brisele. Brisele amin'inona nga brisele nanao karate fa ianao koa loaza dia miteniteny foana fa tsy mahay. Jetoko ny ndaony natao amin'ny brisele. Ampianarina anao zany. Jetoko ny ndaony natao amin'ny brisele. Tena nanao boksa chinoise. Zany natao fa tsy nanao karate indraky ndraminareo sy izay midananao zany ve hitovy amin'ny brisele.
fa le fiantsina le fomba fiteny le comportement a floupionena teo aloha nefa fa floupionena ao anatiny izy mbola tamin'ny anatiny mandany ataony pipia patalon izay mpifanandrina aminy ataony mihinantsifina tena de taratra izany olona izany le olona manaraka azy tsy manana fotopisainany iady hevitra izany debady de izany lavitry ny afo ny kitay any ny tena hitanao an'izany fandranitana sy ny rehetrarehetra izany dia izany ny eny akiantsy izany resantsika izany fa ny ao anatin'ny institution tompoko anao zava-doso tena sangy mihoatry ny loa ary ato ny mampime ilay président sena teo aloha moa izany teo aloha satria efa nahongan'izy mianakavy manam-pahaizana lazai ny famarary saina ilay président sena lazainy fa tsy salamasaina le président sena nefa nga bomba general bomba tsy tahotra tsy enatra ao anatin'iny fiantsoana fivoriana tsara-potoana tsy ara-dalàna iny mangataka hoe ampitao ny samboadiny nefa lazainy fa olona marary saina ianao ny tena marary saina nareo mianakavy mba avy eo any kelynke namana jesy e menamenatra fotsiny na sendranynahy azy koa ny olona manara-dalàna sady masa mijoro amin'ny fahamarinana ampitahony samboatiny mangataka ho izay nanaovana tsangatanana aza dia ampitahony samboatiny fa nga tsy marary saina indrayo fa nga tsy nanaovana eo conférence de presse indreo tsy nyfanarana sy nyetsetretsetra fa mila jerevana ny fahasalamana ara-tsainany dia mangataka hony izy ampitahony samboatiny raha tsy olona dalako ny olona enakianja avokisanareo ny bomba lacrimogène any anatin'ny institution koa tadiavindreo avokisana bomba retardemanga risara valomanana fa firenen'inona loatra ty firenentsika ty tena mahamenatra ny zavatra mitranga mampatahotra ny ho avin'ilay firenena oloza mitatao ny zavatra isy eo le HEC moa zany de tena bolongan-javatra tena tsy misy voambolana malaza ary andrasany be sy ny maro a eto ao zany dia manaitra ny sainy ny tompona andraikitra rehetra manaitra ny sainy ny mbola eritretina fa misy fanahy ao aminy manaitra ny sainy reo a eritretina hoe tandroka ary ny vozona zay mbola misy fitiavatanydrazana any an-tsainy any manompoka any fitsaranany SGN-ny antokotiko Madagasikara hoe inona ny tena antony itazomana azy andeha ny fitsarana reo avy eo makany amin'ny ny HEC ny masondrehetra hoe inona zavatra ao avoaka ny HEC inona fanapaha-kevitra ho raisin'ny HEC sady efa lay sinemanjaza kely ve hoe io fa mety ho ataony general bomba ny présidentny sena de mety homeny an'io indray ny fahefana hoe président intérim sanatria avo ny vava fa tena tafahoatri ny mety ny zavatra iaina n'ilay firenena tafahoatri ny mety de tsy hainao tsoa moa zany hoe iza sisa no azonao ianteherana iza sisa no azonao iantsapazana iza sisa no azonao mba iresana na antenainao fa anarina n'ilay firenena akoatra n'ilay collectif de candidat sy ny parlementaira zay miara-dalana aminy isika vahoaka malagasy de namoaka n'la HEC hoe miemitra herinandro ilay fividianana de ny porofonynga sedrika fa izy no mibaika azy aloha tsika mba tsy hamoaka an'izany didy zany e kabarany zany e tsy manaiky an'izany tsika e nga sedrika no mahatelo fa de hoe fa iza loatra moa zany nga andry ny rina rajoela zay efa tsy filoampirenena intsony ny mbola mahavita mibaiko ny HEC hoe tsy ekeny zany tsika tsy tokony mamoaka an'izany didy zany isika ozy izy a de le vahoaka moa amin'io sady mampalahelo any hoe e de tena tsy tsaroana marina la hoe ataoko avy telo eny ny vidiny lavanila 1 200 000 ariary izy tamin'izany 6 million de FMG
Ataoko avy teleo ny vidiny lavanilina nandritra ny 5 taona. Eh manatena voatsoky ny efa tsisy. Vava takiky fotsiny teo. Natao daholo ty cinema CMV, CNV, ninne. Fa mbola ny olona akaiky azy mamoka vatomanga nazo tompontsoa betsaka tao anatin'izany lavanilina izany. Fa ianareo mpaitandrazana, teneno aminay ohatrinona vidiny lavanilina amin'izao. Telo arivo, vidina kovera aza misy vidiny. De mbola lasa izy any aminareo ny avaratra any. De mbola tonga anareo satria misy artista mpampandivody. Izany nge ny kolontsain'ity olona ity e. Areto no nahatonga ilay fangatahana moa izany tato ato. Hoe ho anareo artista tena mba jerevo ilay olona toanana marina fakarama. Fa ilay vahoaka tena manana inona ny ilazako azy manana fireketam-po aminareo artista loatra. De lasa misy fiatraikana any amin'ilay vahoaka mijery anareo ilay kandidat toananareo na ilay kandidat ikaramanareo izay ilay antsoavony natao. Hoe mba jereo ihany ny olona toanana fa tena mety amin'ny fotom-pisainanareo sa de hoe tena io ny hinananareo vola be de izay fiatraikany any ampiretandrazana aminareo tsara inareo. E moa izany efa mazava be ndry jery maro koa siry BKMG mialatsi manonona anarana fa reny efa tandra vadikoditry nga Andriamatoa Andrinirina Rajoelina. Nininona zavatra nataona Andrinirina Rajoelina de le lafiny jery maro koa sy any an-tampon-dohany ka hatrany amin'ny faladiany tsy mijery an'izany mpiretandrazana izany. Izany izany efa artista ataontsika anatina kadra anankiray toy ny tsy mba namana. Eo ataontsika anaty sobika iray izany hoe toy ny tsy mandrakizay toy ny tsy fanao ianao. Ary miala tsifa izany teniko izany. Tsy fankalana be fahatany olona fa ilay fomba ny tantanany ny firenena teto mihitsy no tsisy ho porofontsika amin'ny alalana chiffre izany rehefa avy eo. Reny tondra Andriamatoa Marc Ravalomanana aiza ho aiza ny sandany ariary teto amintsika. Tondra Andriamatoa Andrinirina Rajoelina tamin'ny fanonganam-panjakana aiza ho aiza ny sandany ariary teto amintsika. Amin'izao fotoana izao ny alanan'Andriamatoa Andry Rajoelina io. Etrety ny vio no mamoaka an'ity an'ity ary averina fa tsy compte fakty ny mpanao analyse financier rehetra dia amin'ny alalan'ny etrety ny vio daholo mijery azy. Ty maintsimaintsy ity taona 5 arivo sy ka hatramin'ny 7 arivo a ilay mitsivalana ambany iny izany ny taona sy ny vola gasy MGA. De ny sandany dolara ny devizy ny dolara sy ny euro a ty ilay mitsangana vato akavanana ity. Aha azo ny jesia kisaka kely miakavy dia hita tsara ilay devizy ato amin'ny akavanako ato. Ilay maintsomaintso no faritantsika izany lasa loatra jesia zao ty. Ty maintsomaintso no faritantsika io ny andravalo io. Ny ariary tamin'izany tany hoany amin'ny ny takona le azo alao izay merci jesia. 1500 ariary ny 1 euro tamin'izany fotoana izany. Dia azo avy kely satria ny menamena euro dia ilay mangamanga dolara ilay tsipika iny ihany ilay grafa hitantsika mandeha iny ihany menamena amin'iny izany ny euro dia ilay mangamanga dolara. Ny taona 7 arivo nandray 8 arivo teo a 1500 teo eo ny 1 dolara dia 1750 eo a ny 1 euro raha valony tondra io a. Rehefa antona Andriamatoa Andrinirina Rajoelina ny ainga teo amin'ilay 1750 ny 1 euro a tonga hatrany amin'ny 3500 iny hitantsika amin'ny sary rozirozy menamena io ny fitotongany ny ariary teto Madagasikara fa ny fiakaran'ny vola devizy. Dia nitondra eratsonareo mampianina tena nijanona mba azo atao hoe voafehy. Ilay euro sy dolara devizy moa izany ny ilazantsika azy hitantsika iny somary nijanona eo amin'ilay nijanona somary niakanidina fa tsy mitovy amin'ity grafina Andriamatoa Andrinirina Rajoelina ity. Teo eo amin'ny telo arivo teo a 5700 sy telo arivo dia tsy nihetsika teo tafajanona teo. Fitondrany eratsy zao nareo mampianina izany a.
De amptau ni fitunana iergatunar ma piana sineni iergatau. Sinista ne amni alerta rouge mix. Izanui fitutunga ni sandambula viaxan. De fonan rein reti a set rica fasati. Nitona falam biful sorif. Ropul sorif. Imagina ropul sorif san iua fitutunga ni iergatau. Tunga tanem 4500. Ni iergatit tomata casca. Savatusa ne ary ilay resaka teo tsy miteniteny foana tsika mankala be fatana de iso savatra tsy hotsara ilay grafy amin'ny antondranandriamatoandro ny olona rajaolona mbola tsy mifarana zany hoe tena mbola ilimité ny mety ho fidinana ilay fitonga ilay ariary izao ve ny heritretina fa mbola ho ampiana dimy taona ny prix zany amin'izao fotoana zao 4505 io ny prix a ny prix ny devise amin'izao fotoana zao un euro égale à 4405 de soa mary ray mantsy ny ministre financier budget jereo tredin'ny vu ao daholy a ny mpanao analyse financier rehetra no mijery ary maro toera no tsy azo andehangany banque mondiale namonamoaka an'io so mieritreritra ny hitendray mantsy hoe compte faiky ohatrany fotoana namoan'ny solombamboaka antsika videlina razarapera. Mazava zany raha ty sary aseho an'ny faneokevitra ity ny hoe tena tsy mahafeny ny ara ekonomia andriamatoa andrinioana rajaolona sy ny fongona tsy mahafeny ny fitantanam-bola tsy mahafeny ny lafiny rehetra resaka lavanila teo fotsiny resahako ny lavanila zay mampiditra devizy eto amintsika fa aiza ny arem-pirenena eto amintsika zay gabraka ny tantanana azy tahaka andreny volamena naondrana tsokotsoko 73,5 ny 25 kilo sy ny etsetraetsetra tsy misy comptabilise tsy misy tafiditra ao anatin'ny kitapo mbola mpanjakany tsy napiditra n'ilay devisy tokony ampiarindoa ny ekonomia malagasy mampitotongana ny sandam-bola antsika tsy misy voafehana andriamatoandro rinona rajaolona zany io ny sary manam-pirofo azy. Zay le tenentsika tsy hoe alaky bika tsy tiako tare inona moa zay brisely sandoko any nga olona niarana loha tamiko zany inona moa zay brisely tsy tapa-kevitra any nga nanako varaikapoako zany fa lay fomba ny tantanana ny firenena toerintsika eto ny fandikan-dalàna miopapana ary tafa ohatra ny mety miverimberina ataon'andriamato Cédric de tsy miteneneo za brisely de atahotranao daolo ny olona de hoe ioanareo onze candidat aza misimisy za brisely aza misimisy makaty fa sao de mipitika ry ohatra hoe tena tsoro marina raha ohatra ka ady ambony ringa no atao efa olotsotra ianao a de raha ohatra ka ady ambony ringa no atao de misy tatami be debe to madagasikara zany mba vonona tena mba sa raha zay ny tianao atao fa ianao no mitenan'izay tsinona raha atso totondry de misy tatami be debe de atao ara-dalàna ny ady asiana mpitsara mazava de zay resy miala raha zay ny tianao atao a be debe ny masahan'izany ianao mitenan'izany fa tsy za mandika an'le izy fotsiny a ary ny filazanao azy hoe ho anareo onze candidat aza misy makamaka aty fa sao de mipitika ry fa za brosely zay mba nampianarina an'izany koa fa ampanajana nanaovana an'izany tsy moraingy io tsy ihanina io ka anao tsy mba zany ny karate zany andriamatoa andrinina rajaolona tena disiplina tena mampanajana nanaovana zany tena misy lalàna mife zany ny olona manao an'izany aza miafina tsy atao fantatrakolona tsy atao fantatry ny olona koa hoe manao an'izany fony anao moa zany ao anatin'ny fampilezikevitra de mbola miteneny hoe brosely mba sifosaryny brosely ao iza jesira koto malala re ohatra ka mba misy ifandraisany na ankely akory azy zany olona zany tena tsy miady zany raha tsy efa amin'ny raha tsy ankady force majeur raha tsy efa teny hoe tena voakitika vakyrano favany zany azy vo miady amin'ny zany hoe tena voataiza amin'ny maro azy fa anao tena fiantsiana fotsiny zao de mba aseho nge jesy ilay sarina tena malagasy de eo akaikiny hoe ilay fisin'andriamatoa Cédric le artiste hoe zao no mahazo ny malagasy a mbola ampiainana andriamatoa andro ny irina rajaolona nyzany zavatra resahana zany
tena mahonena ary mahontsa tsy mampiteiteny akory. Izany moa zany hoe masika be amin'ny tena ko amin'ny teny hoe tsy mampiteiteny hoe gasy a. Tsy dia ohatrany hoe tsy mba misy gasy mba manam-pahaizana, ohatrany hoe tsy mba misy gasy manam-pitiavana, ohatrany hoe tsy mba misy gasy manam-panahy eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa olona tia tena, olona tsy mifahatotovana, tsy mitsinjo no maha olona ohatra zao no manjakazaka ary mbola tia hampanjaka ny fahefany eto amin'ny tany sy ny firenena. Tena anaovany zavatra tsy fanao ary zany, na ividianany olona ary zany dia ataony, na andringanana amin'ny malagasy ray manontolo ary zany dia ataony, na anafarany lakrimozenina analikisa ary zany dia ataony, ary efa nanafarany basy maro anisy antsokosoko teto tamin'ny fotoananandriamatoro ivoakoto vao nitondra ny fireny ny fahefampanjakana teto izy ny prezidanty rima tamin'izany nataony zany. Mba hoinona, mba hahafahany mifikitra amin'io fahefahany io. Io natao hoe Bruce Lee, tohatra ny tsisy ifandraisany a, tohatra ny tsisy ifandraisany ary tonolotono miady amin'ny tsirariny, tonolotono mampanjaka ny fahamarinana, tonolotono miaro ny majinika, tonolotono tena manam-pahendrena, fa tsy olona hoe tsy mahavita dity, tsy mahavita an'izay zavatra ataony ary. Dia ianakeny hoe Bruce Lee tena fiantsiana. Asa firy taona ireo kandida ireo? Dia mba firy taona ilay kandida miteny azy io aza makaty fa sao dia mipitika ery? Asa manahoana ny fahalalan'ireo kandida mihoatra amin'ireo? Dia manahoana ny fahalalany? Nanahoana ny zava-bitan'ireo kandida ireo efa naseho antsika an-tsary teo? Naseho antsika an-tsary teo hoe ty ny tamin'ny fitondrandra valomanana, ty ny tamin'ny fitondrandra erijoneur mampianana, ny anao manahoana 183 sur 188 a ny filaharantsika maneran-tany amin'ny fahantrana. Dia izany ve mbola antsontsony ihany hoe nisy dimy taona manaraka? Tena tsy aty a, tsy aty kosa aloha zany zavatra. Manarama olona any amin'ny cinquième arrondissement zany ny fotopisaina anareo. Efa nahatratra 15700 ny olona karamanareo ao anatin'ny telo volana mandray 350,000 francs par mois. Dia ny tampony tsy mandeha mifidy, azavaiko tamin'ny voalohany tsy nahazo an'ilay resaka hoe tsy mandeha mifidy ahoana, fa nga tsy hoe tokony hoe mandeha mifidy dia mifidy azy, tsy izay. Tsy mandeha mifidy fa efa misy an'ilay karapanondro ireny tonga dia mifidy d'ofisy. Dia raha tsy hoe ny ladaoly ny ao anatiny. Izay ilay stratégie vaovao zany amin'izao fotoana izao. Izany nge ny zavatra ataonareo e, izany nge no miseho anaty tele sy ny radio e, izany nge ny fitarainany olona aty amin'ny miara-manonjy e. Ny any amin'ny cinquième arrondissement, deuxième arrondissement misy an'izany daholo, dia mbola ho avy ny arrondissement rehetra anao an'izay ondry zareo. Tena mampiasa vola maximum mihitsy satria vaiza le vola? Tsy fantatritsika. Ny lalàna amin'ny fehin'ny fitantanam-bola ao anatin'ny fifidianana tsy misy fantatritsika. Ny lalàna amin'ny fehin'ny fifidianana sy ny fampilezan-kevitra tsy misy fantatritsika. Mandeha kapitokana fotsiny, kapitandroka fotsiny, mandeha lalatokana fotsiny ilay kandida mpanjakana, ilay fanjakana manao propaganda. Izay ny tena marina koa fa tsisy hoe tsy filoham-pirenena izany tsony koa ty e. Fanjakana zao no manao propaganda ho an'ny kandida mpanjakana. Dia asakasakatsika izay anaiky an'izany, asakasatsika izay efa nihinana anatin'izany. Ministeran'ny finanse budget ao Antsirabe natao kizen'andriamatoa Andry Nirina Rajoelina, taiza mbola misy an'izany? Izay no antoka hoe fanjakana manao fampielezan-kevitra ho an'ny fanjakana, manomboka any amin'ny HEC, ny CENI, ny governemanta, ny senatsy tapa-kevitra. Manohana Andry Rajoelina daholo. Fa fireneny inona loatra ty fireneny ty? Dia manao azy tsotratry ny aloka moa zany. Mbola manao didy mibe sandry.
Mbola mampiasa tsara mihitsy zany fahefa-panjakana eo am-pelatanana zany fa misy farany zany. Tena hitanao mihitsy hoe tena tsy akivaky loha zany ny ataon'ilay ao anatin'ity fanjakana ity. Tena tsy mieritreritra zany izy hoe mandalo ange zany dimina io a. Mieritreritra izy mbola ho lany ty dimy taona ity, dia mbola hanova lalam-pano reny izy dia ampiny dimy taona io, dia mbola ampiny dimy taona io, dia mbola ampiny dimy taona io, raha ohatra ka sanatria ny vava. Tsy mandray andraikitra isika. Raha ohatra ka sanatria ny vava, manaiky lembeny eneto isika hoe anaramandreto, anaramandreto olona amin'ny telo alina dia amarivo isaloana alemilemy eny eny am-panaovana dia be ampilaminana eny. Iantsona antsika vahoaka malagasy rehetra zany a. Iantsona ny mpiondana miara-manonja rehetra zany. Iantsona ny mpanaradian'ny collectif de candidat rehetra zany. Iantsona ny olona mbola manam-panasy manam-pitiavana zany mijoro manomboka izao. Raha tsy zany dia raha natondraka an-damosiny gana daholo zany resaka izany. Ny ezaka nataonay teto telo taona inoko fa mba tafita any amintsika tsirairay avy izay ankasitrahana era-po era-tsaina efa mandray an'izany ampitiavana dia mamadika an'izany ho asa ankehitriny. Zay mantsy le tiatsika resahana hoe ny resaka natao teto a mba hivadika asa azo tsapahitanana hoe ny valy tamintsika ny fitakiana izay natao tsy misy andry ny riana raha joely intsony. Dia tafika anao mihe mahery zany mba vomana ampo mieritra. Atsipy ny tady ny tandrokonomby ary atsipy ny teny any ampony malala. Isika rehetra no aoka misavisa. Ny hoe tiatsika hivoatra tsaratsara kokoa noho izao ve ny fiainatsika dia mba mandevitra tsika tsy mivarotra ny fanahyntsika, tsy mivarotra ny safintsika amin'ny vola telo alina na mety ho dimy hariva akory aza dia iny no hamozantsika ny dimy taona manaraka fa mba ahay andevitra isika andray andraikitra isika hitsinjo an'izay dimy taona manaraka izay mba ho tombontsoa ny taranaka faramandimbitsika. Tena metraka an'izay fitiavatenantsika izay ho any ambadiky ny adabo mihitsy aloha anyloako fa rehefa tena dinihana tsy mety amintsika ny varotra fanahy dia andray an-tanana kosa ny raharaham-pirenena fa angatahana. Angatahana, angatahana ny hoe aoka mba tsy hivadika amin'izay ny fanekena ny collectif de candidat izay mety ny ray amin'ireo no hitondrantsika rahapitso rahavakapitso dia mitaky isika ny fampiarana ny lalam-panorenana velona mifiheny tany sy firenena. Be dia be ny tranga vaovao a, be dia be ny fenouveau izay tokony tsy azo di tsy hita mihitsy ny fanonganam-panjakana vaovao indray tao amin'ny sena, ny fandikan-dalàna tamin'ny fiantsoana fivoriana tsara-potoana, ny nanonganana ny président en sena, ny tapitra ny fivoriana zany mpamatsika koa tadidiko tampoka efa miteny izao ny lehibe en sena amperinasy hoe tapitra ny fivoriana mandray an'ilay fivoriana indray lay vice président tena. Zany zany dia tena ozy any hoe tena heritra hoetiny ndreto mivarotra ketapotsy nga manyity firenena ity. Heritra hoetiny ndreto ohatra ny manao patina mofo tipaina nga manyity firenena ity dia olakolany amin'izay mampety azy aho, polipolesiny amin'izay mampety azy aho dia tididiny amin'izay anatsaran'ny endriny eo. Mahonena mampatahotra hoy zany ho avin'ilay firenena malagasy satria tena ho ampanjaka ny eto mihitsy zany ny didim-besandry, ho ampanjaka ny eto mihitsy zany ny tantsy tandalàna, ho ampanjaka ny eto mihitsy zany ny fisiny tsy maty manota. Dia asa hoe anahoany zany anjarantsika hoy zahako no mieritreritra amaranako azy ngamany satria mbola tsy tena forma koa ny fahasalamana lay teniny solombam-boaka Madagasikara teo ny hoe miantso antsika rehetra mba tsy ho sanatry ny vavavato amintsika no mifanakivy a ka hoe vao tsy mahita ny ray ampitarika dia hoe sao dia namadika iny. Sasany hitako tsara mihitsy anatin'ny facebook nefa namana ala izy a
Hoe fa angaha misy fihetsonin'ny papandrehony any Tamatavoka lasa ny azavaiko mahitsy ny satria antsika tsy manao interprétation ny tenin'olona fa tonga dia mba ho tena texto ilay zavatra resahany. Nga ho misy fihetsonin'ny papandrehany dia lasa ny andriamatoa sy teny andrenasolony haiko miala tsiny manona anarana. Dia efa nazavain'ny solombambo antsika fidelaka zarapiaro hoe nisy fahafatesana namana tany. Fahafatesana ray aman-dreny namana sany nabava tsy fantatro. Tena monjy fandevenana ilay olona dia aleo mba tsy tsika no manao virus amintsika samytsika. Aleo mba tsy isika no hifandeha misaina ato. Ohatran'izany koa andriamatoa zokobe tabera, fahaiza ho ny tabera nga zany olo zany niala foana nandritra an'izay tolony izay. Fa mba misy tsy fahasalaman'ilay olona ohatra zay koa Kristen Tabera zany moa zany izay mandefa message ty amin'ny tena. Hoe voavoakin'ny hôpitaly satria tratra n'ilay lacrymogène latsinainy voalohany iny dia voadona ny poumon manazava izy. Ary zay le fihetsika tadiavintsika, zay le fanazavana zay ny tadiavintsika amin'ireo namana mpiara-mitolona fa mba tsy ho asianareo virus ohatran'izany le izy hoe namadika reny nanao an'izao isika zao ao anatin'ny tena filantsika olona zay be ny basy ny mitabe tsy lany mampy isika raha teo tsy tony ranony kiopa ka tonga namana vo mavomavo mbola ho avy ety amintsika daholo ireo depute ireo satria ho avy ny fotoana hahatongavan'ireo saina izay efa misy makaty amintsika amin'izao fotoan'izao. Mbola ho avy aty amintsika hoe olonolona sasatsasany ireo zany foana ngefa andeha antolona e hoe resy lahatra hafana izy a hoe diso lalana dia makaty amintsika raisintsika tanandro tompoko raisintsika ampitiavana satria gasy mitovy amintsika mety mba misy any ny fandosoan-dalana mety mba nisy any hoe aha ka nijery ny maha olona izy ny fianakavisiny ana dia mety mbola tratra n'ilay tentationna vola sy loatra an'izany fa rehefa miverina aty amintsika de toy n'ilay zanaka nanoty io zazanany rolany zanaky ny ray aman-dreniny tamin'izany ao anaty baiboly a de hoefa niverina n'ilay zazanany a de namonoy ny ray aman-dreniny ondry a nanaovana fety be tao an-tanàna zany ny fotom-pisainantsika tsy mankahala olona tsy manana toetsaina ohatran'izany akoatrany hoe raha iandry rajoelona kosa no mbola mieritritra de diso lalana le retsy fa aloha zany mbana de hilatsaka ianao efa tsy gasy tsony de apatride amin'ny antsonny honorable fidel zavapiro anao am'izay fotoan'izao fa tsy gasy tsony ary tsy mananjo tsony hilatsaka eto amin'ny tany sy firenena ninina fivadihan'ny resaka eo ninina fifandaminana eo ianao le efa tsy izy tsony satria efa tsy gasy ianao asany aorinany nga ka hiasa ao anao zay fanamasiny solombamboaka any dia anala an'izay hoe amerina an'izay fizakana zom-pirenena mamalaga zay tsy haiko zay demarsa amin'izany moa fa hatreto aloha tsy amin'izany tsony ny lalana. Tapitra kosa angamba zay fanabatony zay a tapitra kosa angamba an'izay a fanjaka zakan'izay araky ny tengo teo somary mbola mavesabe satria any ley tsy fahasalamana dia zay ngamba no ametrahako ny veloma mandrapitafa ho antsika mpanaraka zy tapaka ny fandarana miara-monjy eno hoetrany ny radio a eno hoetrany ny atao hoe fanentanana maro izy-karazany a eno hoetrany ny hoe fampitana ny tsara ho fantatritsika rehetra averina androany zany a eo amin'ny rompoin pasapito ny fotoana miaraka amin'ny collectif de candidat amin'ny raiky ambin'ny folo ora atoandro. Ny sainam-pirenena tsy adinontsika ny akanjo fotsy a amantarana antsika ny banderole izay atao hoe fanehokevitra manitikitika atsika fanehokevitra tiatsika mpitaina sy ny tahaka an'izany dia azotsika entina tsara mihitsy a amin'izay fomba hahafahatsika manao azy na amin'ny alalan'ny carton kely zany amin'ny alalan'ny taratasy zany amin'ny alalan'ny banderole tena izy zany a zay fahafahatsika manao a dia nitantsika tsara fa voavaky daholo a rehefa eny an-kianja veloma tompoko.
Miaraba tompoko lahy, miaraba tompoko vavy ary manasa anareo hanaraka ny fandaharana izao atoandro izao. Saorana be dia be ireo namana efa nahavita ny anjarany ary ny tenako moa zany no miatrika ny micro amin'izao vanim-potoana izao ary dia manasa anao tsy hiatakatrany amin'ny azady miara-manonja ankehitriny. Tolorana kokoa globala nanareo satria maro de maro no mangataka an'izany, be dia be nareo no fanena teny an-dalana teny manome ny sosokevitra sy ny fanamariana maro isan-karazany voaray avokoa zany afatra sy hetahetanareo zany. Ary soroko manokana zany ny olona mivody azo ao Analakely ao zany ao amin'ny arabe ny fahaleovanteny ao fa dia mahafinaritra fa atatatatanydrahalahy ony azy ny miara-manonja na dia eo aza ny mpitandro ny filaminana. Dikan'izany efa misy fahasahiana amintsika rehetra miatrika zao tontolo zao ary zay fahasahiana zay no angatana amintsika mba ho voro tsara satria tsy mora miady amin'reto mpitondra fanjakany reto. Reto mpitondra fanjakany reto raha ny fomba fiadiny zany tao anatin'izao fotoana fohifohy nanomboana ny hetsiky ny 11 kandida zao a dia fantatsika fa mitovitovy amin'ny fihetsiky ny Gestapo na ny polisy politika tamin'ny androny Nazi zany, tamin'ny androny Hitler zany. Ary ny firenena rehetra nanao an'izany atao hoe diktatura zany dia saiky nampiasa io metôdy ny Hitler io avokoa zany a tamin'ny alalan'ny polisy politika. Ny polisy politika Gestapo dia fantatsika fa manao ny ramatahora isaky ny elakelan-trano, manao ramatahora any amin'ny vahoaka rehetra any ary karazan'ny mampitandrina kolaka hoe raha vao mihetsika mahery dia laninay zany mihitsy la fampitahorana terorisma natao tamin'ny vahoaka Alemana tamin'izany fotoana izany. Ary izay faritra voafehin'ny Nazi tamin'izany fotoana izany a dia nampiasany an'izany politika izany ary hita fa naomby ireny politika ireny. Nefa moa fantatritsika fa ny natiora dia tsy tia loatra zavatra brutale be ohatra izany, izany hoe mahery setra be ohatra izany fa misy fetrany no azakan'ny olona ny atao hoe brutalité dia mivaho azy zany. Ary rehefa mivaha zany a dia ohatra n'ireny zavatra nitranga tany Allemagne tatsinanany ireny RDA zany tao anatin'ny ray mpimaso a tena tsisy ny hevitra fa Enrico Necker dia mandrapafatony eo amin'ny fanjakana fa tao anatin'ny roa ambin'ny folo ora dia nitsimbadika ny raharaha ary manao karazana ohatrany hoe démonstration de force mihitsy ny fanjakana Andriamatoa Enrico Necker tany RFA no nitresaka ny rindrin'ny Berlin ary ny olona rehetrehetra dia efa samy nitady lalana avokoa zany na ny andeha hitsoaka na tena hanohitra tena hanohitra ny fanjakana jadona mampiororo nataon'ny fanjakana jadona mitarihana Andriamatoa Enrico Necker. Enrico Necker dia karazany lamatoa ny sovietika tamin'izany fotoana izany ary ratsy fehifary izy satria tao amina vanim-potoana tsy napoizina nanaovan'Andriamatoa Gorbatchev ny perestroika sy ny glasnost no nientraketraka izy ary nanatrika an'izany cérémonie fanaovana oeraoery zany mihitsy ny flor sovietika tamin'izany fotoana izany a Mikhail Gorbatchev. Dia tena nangatadalana izy, tena ao anatin'ilay ivony zany atao hoe cérémonie zany mihitsy izy ny nangatadalana dia nandray aeroplanina izy mifady sy ny délégationa dia taraiky teo zany a Enrico Necker. Dia ora ray roa telo taorianan'izay a dia tena tsy mifankahitana ny ady saritaka
tany RDA. Rava ny rindrim-pelina, rava ny atao hoe fanjakana RDA. De tsinjamina teo zany fa nihitatra tany Romania, nihitatra tany Tsekoslovakia, nanerana ny fanjakana komunista rehetra zany a, dia saiky niarana zany faharavana zany avokoa. De veriko fa efa lasa lavitra loatra zany atao hoe vanim-potoanan' Hitler zany a, de tsy de mety loatra eto amintsika intsony zany vanim-potoana zany satria efa any ambadimbadiky ny 80 taona latsaka zany vanim-potoana zany a, raha amin'izao fotoana izao olona 50 taona nda hampiasan' zany eto Madagasikara, everiko fa tsy maharaka an'izany tantara zany. Tantaran'ny firenena reto tsy aranika, tantaran'ny firenena raha vadibadiny tolotolo na hampamarinana na ny fambolem-bary na ny zava-misy amin'ny ankapobeny atsimbadimbadiny avokoa. Maika moa fa zany hoe tantaran' Hitler zany a de tsy azo ianarana atendrimolotra zany fa tsy maintsy anaovana approfondissement lalina be mihitsy vao mety ahavita ny mampiatra ny mamerina ny atao hoe hitlerisme eto Madagasikara zany a ny mpitondra anankiray. De mamerina an'izany a mantsy satria tsy misy lalàna intsony amin'nyreto mpitondra fanjakana reto. Raha mijery ny zava-nisy tao amin'ny sena omaly a zany a de tena mitsangam-bolo, mitsangam-bolo moa satria taitra fotsiny a, tsy ataoko makarary fo zany satria inona indray ara moa no ahafahana mba mampiasa n'ilay atao hoe hevitra fa tsy vola raha tsy misy betizy ataon'reto mpitondra fanjakana amin'izao fotoan'izao reo. De raha sitraky zay sy de avoa eo nge le lalàna mifehin'io sena io a ahafahantsika mba manao commentaire hoe tena betizy ty ataon'ity mpitondra fanjakana ity ary tsy mandrara ininina mihitsy izy. Io zany ny mifehiny zany fonctionnement sena zany. De le président du Sénat est chargé de veiller à la sûreté intérieure et extérieure du Sénat. Cette disposition s'applique aux immeubles affectés au Sénat ainsi qu'à ceux dont il a la jouissance à quelque titre que ce soit. Zany hoe tsy misy olona afaka mampiasa an'io tranony sena io zany a raha tsy mame alalana andriamatoa président ny sena. Président mbola tsy niongana ngeindra lahy amin'ny vanim-potoana ny nametrahanareo ary tsy afaka manongana n'iny rangahy iny ao anatin'ny juridiction ianao président ny sena io resahana io fa tsy hoe membre amin'ny bureau permanent. De hitatsika zany a fa tena tsy tena bêtise no ataon'ireo ary ireo zany tena gestapo zay zany reo olona napetraka ao amin'ny sénareo. De rehefa mandeha ihany nge le lesaka ampiakaro ambonimbony kely kokoa nge ny zava-misy jesy a mba hahafahatsika manao commentaire misimisy ihany amin'ity zavatra mikasika ny zava-nitranga tao amin'ny séna ty satria tena mampitahotra zany a jesy raha ohatra sitraka ao ampiakaro kely ty raharaha ty ataovy any amin'ilay lalàna zany a mifehiny zany atao hoe fifidianana atao amin'ny sena zany. Ireo zany a no atao hoe collège électoral ao amin'izany sénateur zany. De ny maire, conseil municipal communaux, le chef de région et les conseils régionaux, le chef de province et les conseils provinciaux. De io zany le napiteraka resabe satria raha pakarinao misimisy any io raharaha io de zao voasoratra ao amin'ny article 127 hoe pour la première élection sénatoriale de la 4e République, le collège électoral est constitué par les conseillers communaux, municipaux et les maires. Zany hoe tsy ao zany rehetsy raharaha rehetsy. De iny efa nanaovan'ny président ny ACC Eric Ercoutorso bémol hatrany an-trany zany isaky ny mahita fitenenana izy de mampatsiahany mpitondra fanjakana tamin'izany fotoana izany. Zany hoe ty régime Andrinirina Rajoelina ty hoe tena iangavinareo a mba hametraka ny collège électoraux feno alohan'ny hametrahana ny fifidianana izay sénateur eto Madagasikara satria zany a dia constitutionnel zany hoe tsy azo ovana par rapport amin'ny ordonnance
de zareo moa nandray ordonansa fotsiny izy ahafahana tena manova ilay isan'ny membra ao amin'ny Senat izay azony atao izay satria cadre réglementaire izay fa ny ankoatran'izay zany tsy azony kitihana dia nidikan'izay zany tokony namoaka lalàna vaovao mihitsy zany zareo manafoana nyity disposition transitoire et final ity disposition transitoire et final première élection sénatoriale zay ihany no azo ekena anaovana nyity hoe conseils municipaux sy communaux sy ny maire no afaka mifidy ny atao hoe membre ny sénat nidikan'izany efa faute zany io sénat io hatrany andreniny zany dia efa tsy mety io sénat io ary io sénat io zany a zay efa nkianinay teto nandritry ny efa taona hoe zay nge tsy miconsidere ny sénat io ohatrany hoe institution ary zay ny tsy nandraisan'ny opposition anjara tao anatin'izany atao hoe fifidianana sénatorial zany raha ny fifidianana sénatorial nge raha jerentsika dia miza minorité tapoka teo reo le fanjakana IRD reo raha nilatsaka ny tim sy ny MMM sy ny indépendant zany raha nilatsaka tao anatin'io fifidianana io a dia difotra tanteraka teo zany a ny atao hoe IRD tamin'izany fotoana izany koa dia fantatritsika efa nanomboka nandringaringa ny fa ny endrika andriamatoa andry ny Irina Rajoelina ary ny mpikambanao anatin'la kolege électoral zany a dia efa nanomboka nainaina be satria ny maire tsy na subvention ny conseils municipaux zany manomboka efa niady raha nyteto Antananarivo fotsiny resahana sy ny etsetraetsetra dia fantatra marindrano a fa miza minorité reo raha ohatra nandray anjara fa principe moa no fomba fanaovana politika dia nandray andraikitra ny opposition fa tsy andray anjara amin'izany fifidianana sénatorial teto Madagasikara zany zava-dehibe zany eo amin'ny fomba fanaovana politika ary no mbola hahafahana mametraka ny inona moa filazanyity le collectif de candidat amintsika amin'ny teniny zao a randramitarika zany ary tena misy fivoarana lehibe mihitsy a eo amin'ny endrika fanaovana politika eto Madagasikara ary mahavelom-bolo tanteraka ny mahita an'izany endrizavatra izany zany nefa no nososendry bomba ry bomba zany tena tsy manana zany discernement zany fa tena rehefa misy toerana rehefa misy vola dia tonga izy manao an'le andraikitra magestapo satria tena zay mihitsy ny zavatra fandehany eo a tsy misy mbola fanendrena ara-dalàna an'andriamatoa Richard Ravalomanana ho sénateur zany nge mila fanetreteny zany ny présidentny sénat ny tokony manao an'izany demande zany fa nga izy nanao an'izany demande zany atria anao mila voatsiarika aminy ianao tsy misy dikany ianao zany ianao zay nefa ny lalàna zay ny lalàna raha nyfilaza teo zany dia izy ny tomponantoka tanteraka ao anatin'ny tontolo rehetra momba ny atao hoe mombamomba ny osena eo nosikely io sy ny zavatra rehetra manodidina amin'izany atao hoe sena zany eto Madagasikara dia elana tsiny zany rehetrehetra zany fa fanonganam-panjakana tanteraka zany tena tsy misy heviny mihitsy iny fametrahana samboady ho an'andriamatoa Richard Ravalomanana omaly iny a fa tena fanososena ny lalàna tena fanonganam-panjakana kitsirana ary rehefa tsy nanome alalana tapitra amin'ny fivoriana hoe andriamatoa Herimanina Razafimahefa zay zany ny tena manan-kery ao anatin'le fepetra nyraisina omaly zay ihany ny manan-kery tapitra amin'ny fivoriana dia napany ny lakolosy izy a dia vita zany a mirava ny fivoriana tao anatin'ny sénat ny fivoriana rehetra manaraka eo zany a dia fivoriana politika politisienne tsy misy endriky ny atao hoe andrim-panjakana intsony tao arian'ny tenenan'andriamatoa Herimanina Razafimahefa hoe tapitra amin'ny fivoriana tena mpaneny lakolosy izy nidikany tena mila mihetsikitsika zany eo amin'ny fomba fa fanakanana ny herisetra politika ataony reto mpitondra fanjakany reto satria tena herisetra politika zany
ampitahorin'ny daholo ny olona rehetrehetra. Tsy izany no miteny an'izany fa ry ny andriamatoa président ny ACC no miteny an'izany hoe ampitahorin-dry zareo ireo a dia mamalibotana moa retsy any zanany ange fa tamin'ny volana ono lasa tany an-dafy ka le zanany avy any an-dafy ange raha ny feo eny no ny antso any dadany ao amin'ny fivoriana mikatotra any no miantso any dadany hoe tena raha mbola tianao sery dada dia ajanony any io andraikitra io efa menace zany ange le tia nyresahana amin'izany rehetrehetra ary na eny ny mambra ny sena ray manontolo tamin'izany vanim-potoana izany raha mbola zany zany no atao eto Madagasikara dia tena tsisy varany intsony ny atao hoe fanjakana tantalàna fanjakana tantalàna ange raha ny encadrement ny manifestation pacifique ataon'ny candidat raiky ambin'ny folo miara mandray anjara eny an-dalambe a dia tena mazava misy ny rafitra repoblikana tokony ifehan'izany fa tsy bomba no mifehan'izany tena elana tsiny zany fa tsy orangaha io no mifehan'izany iza loatra io rangaha io ao anatin'ny rafitry ny firafitry ny firenena mandra-pahatonga ny taratasin'andriamatoa hery manana razafy mahefa any amin'ny ACC mangataka ny ACC anaiky ny mahasena toera azy a dia tsinotsino ny rangaha io ao amin'ny rafitry ny sena ko maninona zany ny olona zany no loloafina tapony loha tena mahavarinanay zany ny zavatra mitranga eto Madagasikara amintsika miteny zao ary raha ohatra ka mbola ho avelatsika andehandeha fahatany ny endrika endri-javatra rehetra mamofadakany zany any amin'ny tranompanjakana sinydrareo effigie tsy effigie fa banderole sy posteran'andriamatoa Cédric eny am'izay faritra rehetrehetra tsy tokony anaovana an'izany ametrahany an'izany postera zany ny tambohan'ny tobo katalana fa maninona no anaovana an'izany tsy raharaha eto Madagasikara ty efa manomboka tena memafana ny fomba fitranga ny fanaovana politika eto Madagasikara de eo tsika mahita izy zany am'izany lafinjavatra rehetrehetra zany raha ohatra ka zany ny mety amintsika de zay zany zay tsy manana problema mihitsy a satria ny ainana andritry ny dimy taona zay a ny andra an'la mangalatsaka araka ny tokony ho izy zay de tena tapitra ny 9 septambra ny latsaka le manga de le manga efa mitotona amin'nytany fenolotra ny mbola tady tena anapozina indray ny fiainana ara-politika ny vaoaka malagasy tsy azo ekeniny zany ahoana no anekenan'izany lafin'izany ny fanendrenany ti rangaty inge tao anatina dele kritika le rangah efa nametra-pelana larobiziny nametra-pelana ti nge efa lahady angama vonynomena na sabotsy mbola valabla ve zany zavatra zany mangataka izay zany any amin'ny ACC hoe tena mba asio kosy tena mba asio antony ny atao hoe lalam-panorenana zay fehezinareo reo nareo zao no azo lazainy hoe arorika manoloana ny fiainana ara-politika eto amin'ny fiainana eto amin'ity fireneny ity raha ohatra nareo ka tena manaiky varimbarina anaraka nyrika de vita tanteraka ty fiainany fireneny ity akoatr'izany zay de mbola mangataka ihany keo ny rafim-pitsarana satria ny rafim-pitsarana ihany ange ny manalan'izany rehetrehetra zany fisandohana fahefana nge io ataon'andriamatoa nicolas rabe mananjary io e fisandohana fahefana ao anatina trano ny repoblika zay tsy anana ny fahefana no mampiantso fivorinny sena izy mbola misy fanonganam-panjakana akoatran'izany ve everiky fa tena efa tena azo tsapahitanana zany fa fanonganam-panjakana de mbola misy olona misarotra ny maroboninahampirenena manao an'izany lafin'izany zany inge tena efa usurpation de titre de fantatritsika ny mahazo an'ireny olona misantoko commissaire misantoko gendarme misantoko mpitsara
Zay nge andriamatoa Richard Ravalomanana io amintsika miteny zao hoe klasina ohatra an'izany mihitsy, dia miala tsiny zay fa misy procureur de la République eto, misy manam-pahaizana be dia be momba ny lalàna eto, dia miangavy zay mba misy olona mandray andraikitra amin'ny lafim-pitsarana. Fa raha avela fotsiny amin'izao zany ny olona mampiatra ny fomba fiasana gestapo eto Madagasikara, dia gestapo zany ny tokony atao, gestapo contre gestapo. Zay ve zany ny tedavin'ny rafim-pitsarana ny olona mpanjakany atao hoe tanytandalàna eto Madagasikara? Zay ve ny tedaviny? Samy mandinikitsika menakavy manoloana an'izany lafiny rehetrehetra zany. Zay aloha zany dia ny ezaka nanao pédagogie politika hatrany hatrany, ary ny pédagogie politika natao teto dia nama mihitsy, nanome vaaolana ho an'ny zavatra tsy azo omena vaaolana, ary gymnastika tena faran'izay enjana ny natao teto amin'ity azay de miara-manonjy ity, nahafahana tena hoe nampanaiky ny vahoaka hoe pasifika, dia io transmis any amin'ireo collectif en candidat zany rehetrehetra zany hoe pacifika. Manahirana be nge no miteny an'izany amin'ny vahoaka, ny vahoaka nge rehefa mahita anao dia hoe tena mahamenatra e, lany lasantsy ateo pasika ho male ariva be soy any feoakaikin'ny station Jovena, dia nyangavy olona roa nanosika teo, dia ny pompista mihitsy no miteny hoe tena mba mahamenatra ny renjato fa tena mpataovy be dia be ny olona to za hoe zany tsy azo décretena zany re zany any ampotsika ianao miteny io mihitsy ny tokony tena mandray andraikitra voalohany manentana ny olona mba tsy homenatra tsika, ary ny atao hoe fanaovana politika tsy misy idiran'ny fahamenarana. Raha misy idiran'ny fahamenarana dia tsy mipotra teto tsony zay rehefa tena nanaovany ry bomba e consort mbola anactivité izy tamin'izany teo amin'io kianjany 13 mai io dispositif impressionnant, mbola tsy nitranga teto ambonin'ny tany, mbola tsy nitranga teto Madagasikara tao anatin'ny enimpolo taona nahazona ny fahaleovantena na hoe nyarahana tamin'ny vazana andritry ny fitopolo taona, mbola tsy nisy dispositif ohatranyiny a nyraisi ny fanjakana malagasy na ny fanjakana ny tantana ny Madagasikara. Iny ny voalohany voasoratra any anatin'ny anala iny. Zany ange ny zavatra niatra tamin'izany, dia ahoana moany olona ny tsy atahotra, dia ahoanatsika ny fanesoneso hoe ataovy be dia be efa betsaka ireny zany re, ary ny fahabetsahany ireny a dia tena efa tena miantoka ny tena sombony eritreritra mihitsy, tena ariana mihitsy ny sombony eritreritra. Zay ny fomba anaovako antira rahatira ohatra ity ka karary foa dia tsy manao antia, fa ahafahako tena mbola mampiasa ny taleta nomen'Andriamanitra hoe misy vaaolana tsy maintsy vahanao, dia lasa ny renjato, lasa ny azay de miara-manonjy mikaroka an'izany vaaolana zany amin'ny fomba tena tokony asiana fahakingana, asiana fampaherezana avy amin'ny olona rehetra tsara sitrapo. Mbola mieritreritra fa hoe tsy gestapo kosa ranga ny tokony hitondra ny lamina rehetra eto Madagasikara. Zany inge raha manaiky fa ndraindray zany hodina faniny satria jambenytsika, tsy misy mifametsiny amin'izany hoe jambenytsika koa mifanitrana ny olona natao homoratariana nge dia ny olona azo lazaina hoe fehezina amin'ny lafiny rehetrehetra dia efa nazavaiko teto le metôda nataony Hitler zany tamin'le hoe akoho mivolosana, akoho velona mivolosana, dia avy eo nandrarahany fotsimbary dia mbola nanaraka azy ihany le akoho tamin'izany rehetrehetra zany. Zany nge ny metôda nampiasain'ny Hitler e, zany nge io ataonareo io e, io ataony zareo an-daniny io nge, dia zany aiza koa nisy olona teto ambonin'ny tany hoe anao contre manifestation dia andeha hilahatra amin'le olona amin'le mani, zany mihitsy ny atao Hitler, tsy ni plus ni moins, tena zany no atao hoe tena Hitler. Dia reny ny tokony atao hoe mahamenatra zany, fa tsy hoe ny olona manao fihetsiketsehana pasifika. Ny olona manao fihetsiketsehana pasifika zany a dia tena tokony ho deraina mihitsy hoe tena engany isika menakavy a mba tena ho velonaina soamantsara, ho trapamonjena
manoloana ny zava-misy eto amin'ny fiainan'ny fireneny. Tena, tena, zany mihitsy ny izy. Zany zavatra tsy maintsy tena ankelezantsika isaorako be dia be ny namana rafiray mandefa mesazy eto fampiherezana ao anatin'izany retrety zany satria ilainy zany amin'ny vanim-potoana tahako izao. Rehefa tsy mba misy mampahery ianao zany a, dia ohatrany hoe onjoonjonao samyrery zany no mitondra n'la taolambe tsy mitapaka zany, dia hoe ho aizy ty lalaka le lalaka le matombo la mijery ny tokony atao sy ny mety tokony ho atao eto amin'ny fiainan'ny firenena. Dia mbola mijoro tena manatanteraka an'izao atidy zao, ary tena nafinaritra mihitsy ny fomba fiasan'ny solombavam-bahoaka maly zany. Tena a gauche a droite, en avant en arrière, mandeha mijery lay fetrisa takina mba hahafahana tena mampahomby lay fepetra takiny lalàna hitoriana lay fanjakana tsy mandeha amin'izay ozany. Tena telefonina sy état major politique sur état major politique hoe ahoana ny fandehany tratra le 38 satria anaovan'ny olona antsotsaiko nge ny solombavam-bahoaka, dia azy ave dia olona 38 fotsiny amin'ny 105 signature no mijoro manoloana ny atao hoe fitoriana fanoerana ny zavatra ataon'ny fanjakana. Efa manazava ny olona tsy ara-dalàna io, dia tsy misy afaka mihaino an'izany, dia ny ACC zany sisa no ahafahana manatanteraka an'izany a, dia asa zay valiteniny ACC amin'izany rehetrehetra zany. Satria raha ny valiteniny ACC amin'izao tsika miteny zao a, mikasika ny fanontaniana rehetra, ny fitoriana moa zany reny napetraka tany amin'ny tany, satria misy rekety apetraka, dia fitoriana ny dikan'izany, dia reporna une semaine ve no ataonao manoloana ny fifidianana eto Madagasikara. Nefa le olona nahazo certificat medical un mois, dia lasa mitady an'ity olona rehetrehetra ity manerinery fahatany na olona assermenté no asaina manakina ny mamoaka ny tsiambaratelo ny atao hoe raharaha na ara-pahasalamana zany nge tsiambaratelo. Nanao fianianana tamin'izany ange reny olona mamokamoka ny tsiambaratelon'ny fahasalamana ohatrany reny, dia mandeha ho azy ihany zany. Dia ny fijoroana olona anankiray ohatran'izany no teny avan'ny ACC en compte hoe tena une semaine zany ny lazain'la ramatoa, dia une semaine ny report zava-dosy zany a. Tena mbola tsy afaka miala amin'le le andri ny irina rajoela zany reto olona reto. Amin'inona ny antony tsy mahatonga azy afaka amin'izany? Vao satria terorize ohatra ny olona rehetra koa nge zany le any amin'ny rafim-pitsarana tena faratapiny afaka andinika an'izany atao hoe famoahana ny firenena ao anaty krizy zany. Firenena efa ao anaty krizy, aza midikitra, aza miala bala amin'izany. Fa matotongeto zany ireo le emiseran'ny communauté internationale la andeha hijoro mba ametraka ny filaminana eto Madagasikara, dia mazava ny dikan'izany rehetrehetra zany a, fa misy krizy zany eto Madagasikara, ary tsy krizy fe krizy fa krizy politika. Dia mbola tsy mba ho tonga saina amin'izany ve reto olona ambony ao aminatin'ny haute cour constitutionnelle reto? Nareo zany no mandafarany mba afaka tena miaro ny ara-dalàna eto Madagasikara, dia ianareo reo zany a no tokony ho afaka ametraka ny lamina ho an'ny firenena rapitso rafaka pitso. Zay nge le zavatra takina aminareo e. Zay vao tsy mety moa zany, dia tsy maintsy misy fomba hafa satria la natura horreur du vide. Tsy mety mihitsy zany hoe misy asiana banga ao anatin'ny natura e. Re vao misy banga ao anatin'ny natura, dia misy rivotra be mitambolona ao a, dia miteraka tourbillon anakorotana ny fiainan'ny zanak'olombelona zany rehetrehetra zany. Dia tsy maintsy tetsemana ny banga. Zay no fomba fiainana naturellement. Dia mianatra tsika
Ba mianatra tsika manao an'izany hoe ahoana ny tena fandehany dia revo reto moa izany tsy mino an'izany reto le mambra ny ACC reto a dia verinay a fa tsy manana ny zo tokony mbola ho tambezina ihany satria tambezana nge ireo olona ireo hoe na ny gouvernement zay olona rehetra mambra ny institution nge tambezany satria isika vahoaka malagasy ny mandohany karaman'ireo hoe nga reo misy hoe mana milatsaka avy any an-danitra dia izay no hoanin'ireo na izay misy vola milatsaka avy any an-danitra dia vola avy any an-danitra no mandohan'ny karaman'ireo sy ny ahitraitran'ireo rehetrehetra elako tsiny izany fa izay no antikako ny atao hoe avantage ahitraitra amina vanim-potoana ifampiresahana ohatra an'izao hoe tena latsaka katerena ilay fiainana ara-politika ny firenena malagasy dia anao tena tsy mihevitra araraka ny tokony ho izy hoe tena mba andeha mankany amin'ny tsaratsara kokoa ny fomba hahafahana manatanteraka an'izany raha ny fanambarana rehetra nataoko teo zany a par rapport am'izay mety ho valy teniny ACC dia mino aho fa tsy afaka mivoaka mihoatra an'izay resahako izay zany ny ACC raha andriamatoa herimanina raha zafa mahifa no ifampiresantsika dikany mbola izy ny présidentny sena amin'izao fotoana izao elana tsiny izany rehetrehetra izany a fa tena informel ny fivorinana taotao amin'ny lapana nosy kely omaly efeny akianja amin'izao fotoana izao a ny collectif de candidat miatrana ahafahana mamory ny olona dia efireo izany ny vahoaka ireo efa tonga ireo mila mifanotrinytsika mila tena tongotsika ary fahitana azy dia efa tena tanora eritreriny reto mirotsaka an-daharana manotrina ny collectif de candidat reto ary kabarin-janahary ny fomba nitondranan'ity tolona masiny ity efa tona nge zao tsika no nandeha nikika tamin'izany lafiny rehetrehetra zany contre vent zay mare tena rivotra tivotra sy ny alon-drano zay tena nanepotra nitranga teto amin'ity Madagasikara tia fa tsy nampiempotra atsika zany tsy zao tsika no iempotra manoloana ny zava-misy ataon'ny gestapo satria tena metôda gestapo mihitsy zao zavatra mitranga eto Madagasikara zao dia rehefa tsy mirotsaka tsika dia sahirana eto zany satria ireo tanoro reo nge misy eo amin'ny efatra tsy telo hoe tsy roa hetsy eo reo isataona tonga taona hiasa fa dia tsy mahita ravina varatra manoloana ny zava-misy amin'ny fitantanan-draharaha eto Madagasikara tsy manana vaaolana mihitsy ny mpitondra fanjakana ny zavatra efa vitan'ny olona teo aloha ara foana mikasika ny recrutement massif zay natao tamin'ny andron'ny président Hera-Jeunard Mampianina dia tsy vitany reto ny manohy an'izany raha ny lafi ny fampianarana ny resahana tsy vitany zany ny fanefanany bory sy ny mpianatra tsy misy problème zany hatramin'izay hatramin'izay zao zany natao digitalisation hoe mivoaka ihany ny feo farany fa hoe olona hianatra ave dia ho tambazam-bola zany ny exception ny atao hoe valeur akademika eto Madagasikara hoe tsy tampazam-bola hono ny mandeha mianatra dia misy mikapakapa tanana moa reto zany ty ranga manao bere ty zany a manoloana ny zava-misy a dia aleo ny collectif de candidat ihany no aseho atsika eo zany a mba tsy angalantsika n'lay risque du métier zay mantsy ny tena problème amin'itony direct tony dia tsy maka an'izay risque zay zany tsika jesy fa nazanona tsy zany a miara-mironotsika amin'reto vahoaka tonga maneho ny tsy fahafaliany eny an-dalambe reto zany a manotrina ny 11 candidat satria ny zava-misy nitranga hatramin'ny omaly dia tena anjo lazaina hoe fahotana mahafaty no ataon'ny klika Cédric zany a eto Madagasikara ary raha mbola mitohy zao zavatra zao dia ho décrétena hoe izy ny lany zay ny tsy maintsy fandehany io
Rehefa tsisy anao fifidianana anao tonga dia ho décréteny fotsiny izao hoe izany lany dia izy izany mbola hiverina ho président repoblika. Tsy andriny mihitsy io roa volana anaovana fampelezan-kevitra io a, tsy andriny io telo volana tsy maintsy hametrahan'ny fialana melohan'ny anaovana ny datim-pifidianana io a, dia izy rery ny nanohitra hoe tsy ekeno ny fanemorana ny premier datin'ny premier tour. Rehefa tena lany enatra, lany enatra. Ny olona rehetra efa tena maika mihitsy atraiza era amin'ny Madagasikara hoe tena tsy misy mandeha amin'izay lohany ny liste elektorala fa dia mbola poretiny ihany izany ny olona hoe tsy maintsy manao an'izany fifidianana izany ka fifidianana efa tena biaise ny azoko ny olona fifidianana apeuse ny azo fifidianana biaise izany hoe fa ataony mifanohoka fotsiny amin'ny tompontsohan'ny ray manontolo ny anaovana an'izao fifidianana izao eto Madagasikara dia anjarantsika no mandinika tsika voaka malagasy ihany no erany tsy maintsy mahavita démonstration de force farak'izay tena enjanytsika mba hahafahana mampierika an'ireo klika rajoelinireo hoe tena efa tsy lasa kosy ty marina fa efa eninay fa misy manao an'izany ao anatin'io fitondrana io amin'izao fotoana izao ny député Rosy, ny député Mbascule, ny vice-président an'Antananarivo vice-président ny faritanin'Antananarivo izany a ao amin'ny Assemblée Nationale dia efa morona mankaty amin'ny fanoerana amin'izao fotoana izao Papasolo izany izay ray aman-dreny lehibe any amin'iny faritry faratsio iny ary izany faratsio izany moa dia ifampizarany amin'ny mamasaosy izany raha ohatra ka ny fiaviana no resahana dia izay mananda ny resy eo anatrehany izany hoe tena i mamasaosy ve no anjaka eto amin'ity fiainan'ny fireneny itya dia ny résultat amin'ny faratsio ny tsy maintsy ho jerentsika amin'izany nyretretra izany hoe misy manaraka ve mamasaosy sa tsisy manaraka takzany koa ny fahatrivaky nakaratra iray manontolo satria tena nampanjaka ny madame de fer azy tanteraka izy tao anatin'izany région ny vakinakaratra izany a nandritra n'izay dimy taona natao anatin'ny gouvernement an'izay dia etotsika manaraka an'izany rehetrehetra izany a rehefa tonga ny kandida dia avoaka antsika hoe ihany ny sary izany zandrikely jesy ary ny fiaingana dia ny ampasapito araka ny efa nambara teo izany a no anterineto izany ary ny mitondra ny mitarika ny dia izany a dia ny collectif de candidat no mitarika ny dia mamaritra ny lalakale amin'izao diabe eny an-dalambe izao izany a anasana antsika menakavy a izay anotrina n'izany rehetrehetra izany isaorana be dehibe nareo avy any Majanga tonga miantso hoe efa eto Antananarivo izay nareo avy any amin'ny faritra avaratra miantso hoe efa eto Antananarivo izay nareo any amin'ny faritra Itasy, Bongolava, Vakinakaratra ny any Fitovinany sy ny maro isan-karazany Tomasina milaza fa efa tena nandefa solotena eto amin'ity tolona tao eto Antananarivo itya dia zava-dehibe izany tsy hoe ny eto Antananarivo ny zava-dehibe fa ny fahefana ho alaina dia eto Antananarivo ary ny fahefana anaovana tena fahafahana tena manohitra ampilaminana zay ampasahiana dia eto Antananarivo no misy an'izany a dia mazava ny raharaha satria Andriamatoa Cédric zao a dia nandeha ndriro tao tadio tany amin'ny faritra tany a dia ny fahinoana azy ny foanana avokoa izany ny propaganda tokony ataony any amin'ny faritra maro asa ny antony na inona na inona fa tsy mety izany hoe ruruto toa tadio izany ianao eo amin'ny fomba fanaovana ny politika ary tena afafy mihitsy afafy io akanjo volondoranjo io io t-shirt volondoranjo io any amin'ny fohiben'ny fokontany no mampiatrano an'ireny kitapon'akanjo sy gonan'akanjo sy afisy ny etsetraetsetra fa nga ny fokontany moa
efa lasa TGV d'office ahoana no fandehany, ahoana no fomba hahafahana tena mihevitra rano zany rehetrehetra zany hoe ny fokontany ny mampiatrana, ny matériel de propagande ny TGV. Manahirana ny mieritreritra any zany a, zany rehetrehetra zany de efa tsy fanarahan-dalàna tena fandraisana tena mivoniko tompony ny mpitondra fanjakana eto Madagasikara hoe zay zao no mitondra, efa tapitra tamin'ny 9 septambra zany hoe zay zao no mitondra, efa tsy nareo tsony zao no mitondra fa gouvernement tokony hoe verina fananatatera-draharà neutre ny tokony ilaina, nekeny olona ihany ara ny raharaha atreto, fa rehefa tena miseho ny fampiarana ny traikefa ny reto fanjakana reto de tsy mahay afa-tsy andriamatoa Cédrica ny gouvernement eto Madagasikara. Ahoana no hahafahan'ny olona tena hikaroko a neutralité ao anatin'ny fihetsika aseho any reto gouvernement collégial reto, ao anatin'ny fihetsika naseho an'ny sénatorial reto, reto le sénateur reto? Tena manahirana be mihitsy zany zavatra rehetrehetra zany. Ny dikan'izany ny fangaro zany a volam-panjakana sy ny volan'ny antoko ny TGV na ny UPAR amintsika amin'ny teny zao, satria hatrany amin'ny fokontany, hatrany amin'ny sena, hatrany amin'ny gouvernement de tena tsy manao afa-tsy ny rarahan'andriamatoa Cédrica. Asehoy ny kadastra rehefa lasany tanteraka Madagasikara, rehefa lasany Madagasikara de mbola ady varotra hafa indray zany, fa raha mbola mijanona hoe tena repoblika ho an'ny vahoaka malagasy ny dikan'ny repoblika de hoe zava-bahoaka, raha mbola zava-bahoaka ny repoblika fa efatra de mialatsiny zay ry gouvernement, mialatsiny zay ry sena, mialatsiny aminareo any amin'ny fokontany sy any amin'ny distrika sy ny any amin'ny région rehetra any zay manao anjolofo mandeha anao propagande ho an'ity rangaty elana itsiny zany. Mety tsy manana hery anoerana anareo mivantana zay, na hoe ny fanoerana mivantana amin'izany moa de hoe mifakanisana any an-toerana mandeha manao propagande ihany ko, na hoe mitarika ny vahoaka andeha anohitra an'izao fifidianana izao a, de tsy manana an'izany hery zany ny fanoerana amin'izao fotoana izao. Zay nge no araroatin'ny reto mpitondra fanjakana reto hoe tsy manan-kery ireo, de nidika an'izay a ny hery resahany io mantsy zany ny azo vola ihany ny azo ny resahany, hoe ny vola ny maharangaha de tsy nampiasainy mihitsy ny volam-panjakana andeha makany amin'ny tombontsoam-bahoaka nandritran'izay 5 taona ny tantanana izay, tsy manamboatra lalana izy de avelany fotsiny eo ny lalana ho potika hatrany amin'ny bazy a, ny lalana ny RN2, ny RN6, ny RN4, manomboka efa tratra zany zao ny RN1, ny RN3, ny RN34, ny etsetra, tena manomboka efa tena simba tanteraka ny raharaha eto Madagasikara. Ny RN7 moa na atreo Tsirabe fotsiny ary ny jerenao de efa tena manahirana, lalana natao anatin'ny adiny telo zao tsy tongany ianao raha tsy afaka adiny enina zay vao tongany, mandeha makany Mazanga ianao na makany Tamatavy de efa raharaha hafa mihitsy zany atao hoe mandeha amin'ny RN2 zany. Zany no tsy maintsy ho hitondrantsika fanazavana ho an'ny olom-pirenena hoe tena tsy nampiasa ny volam-panjakana izy, satria misy volam-panjakana isan'andro isa-tsegondra rehefa misy olona maka lasantsy eny amin'ny pompy, mividy lasantsy na mividy gasoil de tonga de avy hatrany de misy hetra milatsaka ao anatiny zany, ny hetra raisina amin'ny lasantsy de mazava fa misy taxe sur les produits pétroliers tena milatsaka eo ny eo, fa tsy hoe mbola andrasana hoe anao collecte ny mpiasan'ny impôt na ohatran'izany, tonga de eo ny eo de milatsaka 350 ariary isaky ny litatra raha lasantsy. Mbola miampy TVA de mbola miampy 350 ariary droit de douane isaky ny litatra, de makaiza daholo zany rehetrehetra zany? Zany anga azonao afenina hoe ka tsy tonga le izy satria digitalisation, tsy tonga le izy satria zao misy micmac BDB atao, ary zay no mahatonga ny riasineny zay tena manana tahaka ny salaka sy raviny amin'ity mpitondra fanjakana ity manoloana ny tompontsoa zay azony miopapana
mikasika an'izany atao hoe subvention omena ny jirama zany izy sady fournitura na électricité, fournitura na groupe, fournitura na carburant ho amin'izany jirama zany. De normal izy raha ohatra ka mila vanony amintsika hoe sakatsakana ny kely ny connexion antsika, sakatsakana ny kely ny zavatra tokony isy rehetra, de tena manararoatra hatramin'ny banga amin'ny alina mihitsy izy, satria tena vahoaka malagasy tena tsy mahafantatra an'izay tokony ho fantany akory no misy eto Madagasikara eto a, dia manararoatra tahaka an'izany zany a, miraitsy kombakomba amin'ny ohatra amin'izany a ny mpitondra fanjakana. Azo ekena ve zany sa tsy azo ekena? Everiko fa tsy azo ekena zany. Tena mila fanoerana tena metodika ny fanoerana an'izany, dia izay no nahatonga anay nandeha alohan'ny olona rehetra, nandeha izay efa ho dimy taona latsaka kely zay nandeha. Ya tena andao raisina ny andraikitra, isaorako be dia be amin'ireo namana, isaorana be dia be amin'ireo olona eran'izao tontolo izao izay mahatsiaro, isaorana be dia be ny olona izay tena miondana lasa tena tsy afaka miala amin'ity fandarana ity zany, satria tena ohatra nyfanafodin'ny dokotera izy raha ny lafin'ny politika no resahana. Dia isaorana be dia be tsika mianakavy amin'izany lafiny izany, satria nahavita ny tokony nataotsika tao anatin'izay dimy taona latsaka izay. Tena ny hery ny tafy hery fotsiny, tafy herybo, dia tonga dia avy hatrany mahavita an'izao revolisiona izao. Dia tsy Florara Kotoarsoa, tsy Nicolas Rabe Mananjary Consort, tsy I Bomba, tsy ny olona tena malailay amin'ny fivoaran'ny vahoaka malagasy amin'ny fikaroana tompontsy ho an'ny daholo be no anjary lasa tena anesoeso antsika amin'izao fotoana izao. Tsy azo ekeny zany, tsy azo ekeny zany. Aza ho aizany ny tolleny akianja amin'izao fotoana izao jesy azontsika alefa ihany mba ho hitan'ny olona, satria lina ny olona manoloanany zany tolona atao eto Madagasikara zany, ary tsitsika eto ihany ny tena lina amin'io, fa hatramin'ny izao tontolo izao raha ny amerikanina fotsiny dia tena efa tena manao angao tenda ny amerikanina amin'izao hoe plenitude na liberté d'expression, zany hoe tena tokony tena ianoka ao anatin'ny fahalalahana amin'ny teny ny olom-pirenena sy tsy akanavaka eto Madagasikara. Zay ny tena dikan'izany. Satria ny amerikanina no azo lazaina hoe champion demokrasia, mitombo zany ny vahoaka eny ampasapito amin'izao fotoana izao a. Efa reo zany ny kandida zany a tazako ary afovoan'ery zany a ny président Marc Ravalomanana angamin'izany zay sisa président Marc Ravalomanana no efa ao a miaraka amin'ny vahoaka eny zany a. Tsy akofindro ity satria ny tolona zany a dia hitsinjovana ny tsaratsara kokoa an'ny vahoaka malagasy, zany ny tena atao hoe mpitariky. Tsy maintsy mijery an'ny tombontsy ho an'ny vahoaka maro misy ianao, fa raha ohatra ka ny tombontsy ho anao rery ny resahana dia manao ohatra an'izao fomba fanao ny Gestapo zao hoe rehefa misy tena manoro sory antsika tonga dia petao any. Inona ny petahana? Dia ambany basy ihany fotsiny aloha iery manana ry zafy mahefa dia aomeo an-tsai ny dia tsay ohatra ny tavozavoza tao anatin'la raharaha hoe ahoana marina moa ty raharaha ty zany korapahan'ny olonako kôlegialako tovo zo a zany ono ny feo mandeha ao anatin'la gouvernement. Voatery tsy maintsy ny ACC zany nametraka an'la cadre réglementaire, dia ohatra ny mianahana angamba zany itsay zany. Dia zarany ara ikoa maina aza atao zarany ara nisy an'ity andrematoa ery manana ry zafy mahify ity sure bife, zany hoe taitra tao anatin'ny torimasony dia nilaza fa hoe tena tsy mety marina fa simba amin'ny firenena, dia mandeha miditra mankany amin'izao action juridico politique izao zany a. Dia taitra ry zareo dia andaotsika anendrindray any bomba andeha haka n'izany toerana zany, dia bomba tena tsy ao anatin'ny legalité tanteraka, ao anatin'ny insurrection tanteraka, manongam-panjakana tanteraka i bomba, ary misora tena tao voatango andeha hiditra mankany amin'izany androm-panjakana zany a, tsy mahalala menatra
Zany no andeha hitondra an'i Madagasikara zany. De ahoana ny fomba ataontsika eto Madagasikara raha olona tsy mahalala menatra ohatran'izany no andeha hitondra an'i Madagasikara ka ngah io kilalaon-jaza hoe mbola anao babi fototsika na andeha hikosika disika mangilatra tsika de averimberina rosorosy sy etsetraetsetra eo zany ny zavatra atao arakaraka ny tempo no hahafahana tena mamily ny fiainany vahoaka de zany mihitsy ny fiainantsika tetra. Jery fotsiny hoe tsisy olona mandeha eo amin'ny piste de ampandiziny eo amin'ny piste eo fotsiny tsika de ka resaka kofetifety resaka kodoladola eny an-kianja zany a de zay ny zavatra misy teto Madagasikara tao anatin'ny dimy taona ny tantanany président Andrinirina Rajoelina zany a de anjarantsika no mijery ny mapety na tsy mapety an'izany raharaha zany revo tsy mety zany a de tsika ihany no isika tsika ihany no tsy maintsy mandray fehipetra tsy misy olona andrasantsika hoe hiandry an'ny amerikana na ny frantsay na tsy mila miandry an'izany tsika fireny olona ireny a tsy afaka miditra eto Madagasikara noho ny fifanajana iraisam-pirenena zany no atao hoe immixion amin'ny affaire interne amin'ny firenena anankiray maleo tena de tsy miditra izy de misy manesonesy moa hoe tena nangataka kasika bleu ny président Marc Ravalomanana zany a mba zany ange adifiady zany manoloanan'ny olona tena mitampina amin'ny masony manoloanan'ny toedra raha politika eto Madagasikara de tsy misy olona afaka tena mifampiresaka aminy afa-tsy ny iraisam-pirenena de adifiady zany ho jereny ho faty fotsiny eto fereto vahoaka malagasy reto vahoaka malagasy ange amin'izao fa tena ambivotra ny ainy ary zay no mahatonga an'io le ramasako vavany io hoe manakorotany reto hoe zao zay rehefa sahirany hoe vo miah ianao sahirana satria ny olona tamin'ny andron'ny président Ravalomanana tamin'ny andron'ny président Didier Ratsiraka efa saika azo taux de croissance à deux chiffres tamin'ny andron'ny Andriamatoa Herirajaonarimampianina na de roa taona fotsiny aza ny tena mitondrany de efa tena hitatsika fa 5,2% zany a ny taux de croissance teto Madagasikara zany navela ho an'io olona io ange ny vola bolongambola ny odikodina teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany de voafehy hatrany amin'ny 5,000 isanjato 165,000 milliards ny vola bolongambola ny odina teto Madagasikara tamin'ny andron'Andriamatoa Herirajaonarimampianina 5,000 na 5,000 zany ny voafehy amin'izao tsika miteny zao tena efa mananika ny any amin'ny 500,000 milliards nyroatram-bola mandeha eto Madagasikara de le vola voavoriny président Herirajaonarimampianina ihany ny voavoriny zay nge io zavatra mitrangiko io 12,2% zany par rapport amin'la PIB ngedabe ny tononiko teo zay nge io mampahantra antsika io e fa nga misy hoe zavatra hoe torabato avy any an-danitra ny atao hoe fahantrana ny fahantrana tompoko de tsy fahaizan'ny mpitondra fanjakana ninininy manoloana ny raharaham-pirenena zay nge no atao hoe fahantrany okatsika tsy andeha hitalao hoe andeha na ho anay gasigasy petaka de hoe andeha ho any amin'ny andrim-bahoaka mpivonin'ny tany na andeha ho any amin'ny kely malaza na etsetratsetra tena mahantra vonjeo tsy zany na hoe andeha ho any amin'ny paparay masina na andeha ho any amin'ireo le mpitondra fivavahana rehetra ireo hoe tena vonjeo zay fa tena mahantra loatra fa tena misy torabato avy any an-danitra io ny fanjakana malagasy ny tsy mahininy zay ny dikany zay fanazavana nataoko teo zay de zay no mahatonga antsika tena trotraka be ohatran'io normal ange zany ny karama tsy mihetsika tsy nampisonotra karama mpiasam-panjakana na indray mandeha angamby izy ny nanao 13% nataony encore tsy vitany ny honore an'izany zany ange io problema io e tsy afaka mihitsy zany tsika tsy afaka tena tsy maintsy mahantry tsika raha Andriamatoa Rajoelina no mbola mitondra fanjakana satria zao rien à voir amin'ny atao hoe fitantanana ny raharaham-panjakana ny zavatra ataony eo manentsika lamody ny tena ataony eo miezaka ny mbola hijanona ho bogosy ho tanora kely
efa 50 taona zao nareo sea zay tamin'izany taona nareo izany valombe 40 taona lazay fa antitra be hoe tapaka lalandra io ndrenjato io fa tena efa antitra be io zao izy 50 taona dia andeha hitandrana fotsiny amin'ny vatanao zany ny tena ataonao eto Madagasikara fa nivoaka malagasy zany tena tsy rarahanao mihitsy zay olona rehetra manelingelina ny tompontsoanao dia tonga dia dakadakanao frifria tsy misy considération ny atao hoe tena lalam-panjakana zany tena zava-dozy zany a tsy azo ekeny zany na andeha ho aiza anao na andeha ho aiza anao dia tsy azo ekeny zany satria tsy misy zavatra ataonao eo amin'ny fomba fandrindrana amin'ny fiainan'ny firenena raha tsy zao no izy tena andesoka ny fiainam-bahoaka volamena ve ranga andeha aondranao fotsiny hoe hodoivina volamena ny vidina tena impurité tena fako ny be dia be tao anatin'la volamena ny vidina io fanjakan'ny rajoelina io amin'ny alalan'ity gouverneur ity gouverneur ny Burundi banque centrale ny Burundi ny samborony tompona raiky mpanjakana fa nanao afera ratsy ohatra n'io ataon'ny gouverneur atsika io io zany alohan'ny idirany tao dia manana dossier io tokony tena arrestation à la barre dia zao izy mbola manondrana volamena antsokosoko ny anaran'izany satria tsy norma dia ahoana moa mbola hoentina mandeha misesio any amin'ny FMIS ny banque mondiale any Marakesy any ihany zany ty rangaty amin'izao fotoana zao tsy mehezan'ny olona ve tsika ny any Burundi efa ny samboriny dia zany no mitondra eto Madagasikara sur une tonne 500 na volamena impurité ny be dia be tao anatiny dia misy fatiantoka dia mamoriporina indray hoe andao anaovana monnaie or 50 ariary dia zany retrehetra zany tena zava-dosa eo amin'ny fandeha amin'ny fiainan'ny firenena amintsika miteny zao ary raha tsy mitandrinytsika dia tena izao no atao hoe tena lozoka anankiray tena ampijanona tanteraka ny dikan'izany atao hoe malagasy zany satria zalange tsy gasy tsony izy efa vaza dia afaka tena mirehre izy eo anatin'izany hoe izahay dia tena manana ny ampy izay nga gasy tsony karatsinonako gasy gasy mahantra riny dia ilaharan'ny olona efa lasa naturalize vaza raha mbola azo tsatsafina ny eto Madagasikara dia tsatsafiny mihitsiko adalatsikako arena dalatompo tena anjakan'ny gestapo ny rafim-panjakana rehetra eto Madagasikara dia mbola manaiky sika amin'ny zavatra misy eto Madagasikara elanatsiny zany ao anaty propaganda sika zao a ary propaganda mandeha ila satria tena miditra mankany amina tsy fankahitana ny mety ho zavatra miandriny raharaha politika eto Madagasikara tsy fankahitana io raha ohatra ka mbola ireto mpitondro reto zany no mitondra eo tena fahasahina ny miopapana amin'ny andro mamantonalina ve anao no andeha andondona any amin'ny tranompanjakana hoe any amin'ny ACC hoe voainy trano fa tena misy tsy mety aminay ny fandehan'ny raharaha eto Madagasikara dia dondominy ny trano dia alefa tamin'iny izy ny saikanao voty fidianana an'andriamatoa bomba amin'izany rehetrehetra zany satria tsy nentinanao zao zany vao fantatra fa tsy nentinanao an'lele nandefan'la taratasina akany amin'ny ACC zany andriamatoa herimanina Razafimahefa dia zay zany saiky hosokiriny tany hoe ekeo ny mahabombany bomba ho senateur zay nge zany angamba ny tena dikany rehefa tena manao extrapolation anao le fait sont là dia manao analyse sy fikororoana mazava ny mpanao gazety andrenjato amin'izany lafiny zany dia izahantsika ny tena mba hijeriny marina amin'izao zavatra zao hoe rehefa resaka kofonofono ohatra ny varibona tsindrana foana no atao eto Madagasikara dia tsy maintsy misy kosa ny melo lalana mba manazava farafahakeliny ny toedraraha miseho mba hisoroana ny mety iseho satria zany rehetrehetra zany ange longo mitotobosaka amin'ny vanim-potoana anankiray tena tsy azakany ny vahoaka intsony an'izany a
de tsy maîtrisable intsony ny vahoaka ary ny ny fimaîtrisena ny vahoaka de tsy misy afa-tsy ny pédagogie politique ihany de isaorako be dia be ireo collectif de candidat ireo tsy taidrono mandroatra mihitsy manoloana ny provocation manoloana ny tentation maro isan-karazany mahita an'ireo vahoaka be sy ny etsetraetsetra ireo fa tena tony tsara eo amin'ny fomba fiatrehana ny raharaham-pirenena na misy ny manasoketa sy ny etsetra tsy lozana vilany rimbona e ny zavatra fanaovana po ny endriky ny fanaovana politika amin'izao fotoana izao fa tsy maintsy tony tsara tsika mitarika vahoaka tsika ireo ary ny fitarihana n'izany vahoaka izany a dia tsy maintsy mandeha makany amin'ny étape final ny étape final dia tsy misy afa-tsy ny fandraisena ihany zay ihany tsy maintsy tanjotsika rehefa misy vaovao eny an-kianja zay ny mahaliana ny olona jesy dia alatsao ihany satria efa tena lina sodidina ny olona mikasika ny zava-misy fivoarany zava-misy ara-politika eto Madagasikara ary efa manomboka amin'ny teniteny foana ndray lasa Brusely indray zany le ranga tena a plusieurs visages le Andriamatoa Cédric tsy hita intsony zay iainanao anatin'izany rehetrehetra zany fa dia lasa Brusely indray zany izy eo amin'ny endrika tia ny isehona zany amintsika amin'ny teny zao hoe mafy be mantsy ny tena dikan'izany hoe za nge mafy be zay mihetsika eo zany dia tonga dia firafiria fa tsy zany no izy adininy fa Brusely maty tanora ary ny fiabeboana tsy zany ary mbola tena hoe olona tena manana sanfroi zany Brusely zany olona nalaza tena be fanetrehtena sy ny etsetra fa olona ohatra nytony andry ny Irina Rajoelintony ve no atenaina no famafisany na ho tahaka ny fil de fer io na tahaka ny béton armé io na inona tsy hafahatsika tena mialokaloko zany olona zany fa mai zany ikapoko atsika raha fil de fer io zany tonga de velesany rotsonany amin'iny tsika raha ohatra io ka tena béton zany de tena hiafinao izy ary tena tsy hanao ininina tahaka ny nahazatra azy ny tantana ny firenena de eo tsika menakafika inona moa ny azo atao amin'izany tsy tangitangenany eo dolodolo ny zavatra rehetrehetra tokony ho tangenana de mihinany tsy fihinany ny vaoaka malagasy izy indray no maneso anao amin'izany lafin'izany hoe tsy efa tena mihinany tsy fihinany la vaoaka malagasy ary ny vaoaka malagasy amintsika miteny zao no lazay fa mipipia pataloha na tianao na tsy tianao anisan'ny vaoaka malagasy zay mpanohatra ary eo anatin'izany fanoeran'izany rehefa tena dinihana no izy raha mandeha araka ny tokony ho izy tsy misy terrorisme deta atao eto Madagasikara dia milamina tsara tsika menakavy tena tonga dia tena hita sorotra ny foronan'ny olona raha vao tsy misy an'izany terrorisme deta zany fantranon'ny olona ve ny olona tsy misakafo ara-dalàna intsony na hoe tsy misakafo mihitsy raha tsy zordirany hoanina dia everinao fa andeha ombanao amin'izao lafin-javatra rehetrehetra zao matahotra ny olona matahotra ny olona dia zany tahotra zany a no tsy maintsy soroantsika mba tsy ahazo faka amin'ny zavatra iainan'ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny efa mahintso itsika ihany eo ambadika eo jesy raha ohatra ka azonao avoaka ny sary ahoanao zy anao ae
Manatra fiarbana tsika rehetra amin'ity atoandro ity a ary misaotra an'Andriamanitra lehibe fa mbola meny an'izany tombonandro izany ihany koa. Ny firarintsoa dia efa amafisina izay voalaza namana rehetra teo a ary manomboka eto indray moa izany dia hiaraka hifandrimbona amin'ny zokibendrenjato ny tenako a. Tsy hanao resaka lavabe isika moa izany fa ny vaovao mafana dia any an-kianja aloha dia any fitsarana ihany koa. Ny any fitsarana aloha be dia be ny manontany ianareo a fa makasika ny déferment ny rina izany GNTM rina dia ny fandray tarbita amin'ny mpisolovava ny tenako teo a dia ny valiny tao amin'ny parquet tao amin'ny fampanoavana moa izany dia hoe sous contrôle judiciaire izy ary raha amin'ny faharaika amin'ny 30 ny volana oktobra ny fitsarana azy. Ny dikan'izany hoe sous contrôle judiciaire izany dia libre tsy migadra tsy MD a fa arahamaso kosa izany arahamaso ara-pitsarana amin'izay izany no valiny tao amin'ny parquet tao amin'ny fampanoavana. Ny dikan'izany izany dia libre izy mivoaka malalaka ao amin'ny fitsarana ary koa miandry ny fitsarana amin'ny faharaika amin'ny 30 ny volana oktobra. Ny zavatra misy mantsy any anatiny tabajotra serasirany izay melohantsika tanteraka ary iantsontsika ianareo izay eo amin'ny cybercriminalité satria misy compte fake. Ireo compte fako ireo any izany Madagasikara Liberté manaparitaka vaovao tsy marina milaza fa hoe migadra fitotoana an-tranotrano fitotoana sazy miatra rina. Ny anarana rina moa izany dia ataony hoe rina fa tsy marina ary mpandainga ary oka iverina amin'ireny olona ireny izay zavatra soratany izany a fa manozina toy izany ary manalabaraka ihany koa. Ny tiana tenenina izany ao anatin'izay dia averiko etoana hoe tsy MD tsy nokatraina vonjy maika fa nahazo liberté provisoire ny azerina zany nahazo ny atao hoe sous contrôle judiciaire mivoaka ny tsy nampidirina ponja zany izy fa misy fanaraha-maso ataony fitsarana mahakasika azy dia amin'nyraiky amin'ny 30 ny volana oktobra amin'ny faranyity volana ity zany izy a no mandeha ny fitsarana azy dia oka ny rehetra samy ieno sady samy alalan'izany ary anaparitaka an'izany vaovao marina zany a fa andisy kosa ireny tsy valahara mpanozon'olona ireny ary tsotsika hoy a ny cybercriminalité ianareo any amin'ireny infoseg na tsy fantatro ireny a ianareo mpanenjika olona mpanao vaovao tsy marina ireny a mino a fa andray andraikitry nareo fa tsy anao deux poids deux mesure manoloana n'izany fanakorotanana ny saim-bahoaka zany satria fanakorotanana saim-bahoaka zany zavatra zany. Ny faharoa manarakaraka an'izany ihany koa dia ny any an-kianja amin'izao fotoana izao eny Pasapito eny a samy mahita daholo tsika ao anatin'ny aina manjery maro samihafa izay mandeha efa mivantana an'ireny herisetra izay atao tarihan'ny solombavam-bahoaka rabilidinina naivy raolidinina zany no anisan'ny mitarika an'izany fanakorotana saim-bahoaka zany ary mitarika ny sady mitarika ny isiny zany affrontement eo amin'ny samy malagasy zany zava-dozy zany no hoana solombavam-bahoaka olom-boafidy eo amboribory tamin'ny fadimy dia raisina eo tompona andraikitra manontolo ianareo rehetra izay miray tsikombakomba miaraka n'izany solombavam-bahoaka zany kanefa ihany ko a eo ireo TMH izay mame baiko a amin'ny alalan'ny message zay alefaso kelikedra isia fa atsika manaparitaka an'ireny message ireny fa ny zavatra ataonareo raha ataonareo a dia fampelezan-kevitra any ianareo ajaony ianareo dia ampisehoy maha olom-boafidy sy maha olona manatsaina anareo fa tsy marary saina na misy fahasembanana koa ny sainareo samy manana ny safidiny io ary aza manakorotana ny diabe zay ataon'ireo katarihan'ireo kandida raiky ambin'ny folo ireo ny diabe ampilaminana aza korotaninareo fa nareo zany tena mitady an'ity ady guerre civile eto amin'ity firenena ity ary misy mirehare mihitsy moa zany ny ao anatin'izany fa mino fa azon'ny mpanao gazety na azonareo any a zay teny navoaka ny solombavam-bahoaka naivarolodinina zany misy ny sariny any koa ity zany misy an'le SMS zay anaty tambajotra serasera ifandraisan' zareo a ny TMH Pakafy dia manentana an'le olona zay mpomba ny Cédrika Vazaha izay tametraka ny Cédrika Vazaha izao ny zavatra voalazany anaty reo aleo ny vahoaka ozy izy ny tsara ny fividianana za tsy manao izy moa zany zay tsy manao politika kanefa kosa ozy izy tsy manaiky korotana intsony fa mijaly izahay vahoaka madinika zay tsy miala amin'ny le Cédrika Vazaha zay fa aveo izy de miteny amin'izay hoe mila tonga maximum sika amin'ireo toerana ireo fa ireo no anjara asa tsika
Asika tsara zany hoe ny tena masa zany tena manao an'ity rarafana korotana an'ity ary anisan'ny tompona andraikitra manontolo ia amin'ny zavatra mety hitranga rehetra ary raha ohatra ka tena mpitandro filaminana marina ireo mpitandro filaminana ianareo mpanenjika ny pomba sy ny kandidat raika ambin'ny folo sy ny pomba ndreo kandidat raika ambin'ny folo ireo dia toy misy olona tena efa misy porofo mitohaka amin'ny tendany ary hitanareo eny an-kianja ihany koa fa olona misetrasetra ary te hitonga amin'izany ramandrika sy fandrianan'izany samy malagasy zany. Eo zany zavatra nysoratana hoe mila tonga maksimum isika amin'ireo toerana ireo fa ireo no anjara asantsika zany. Anjara asa lasa anjara asa mihitsy zany no fandehanana amin'ireny toerana andehanany kandidat raika C11 ireny. Nanao nareo filosy membre de bureau ozy izy ny soratany ato mba manao ilay soratra kely misy olona telo maka video de sary fotsiny no asany. Zay zany ma rehefa eo ihany koa moa zany namana miditra antarobia aleo aloha raisintsika satria any kianja any ny ekipa rehetra dia mampiditra anazy antarobia dia karakarai ny jesia ny lafiniara teknika. Mankasitra anareo a mampita fitenena tia kianja tapaka kely tsika teo fa efa erina amilohany ndray zany zao a atsofantatra lasa teo na tsy lasa lay intervention ny depitean'ny akora zay naraka tamin'ny teo fa am'izao fotoana zao a eto amin'ny asampanandalana midina mankany manjakaray tsika zany a mpanena amin'ny avy aty amin'ny fasamarina tia anjanahary a dia eto no mijanona zany eto amin'ny transiama eto kadida de ikabary kadida somaro ordiotsika mivatany zay